Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ny tia faty. Nosoratan'i Maminiaina. Hovelomin'i Valisoa. Ny Ravo. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary Sinaiza. Bruno Rakotomalala no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro voalohany. Fa ho aiza akia ndry ny mioty no mivatravatra toy io a? Andraso vetivety akia fa ataoko malala ny anarako iny bandy vao miditra ny restaurant iny a. Fa nanina ndry iny akia? Tsy mahay miaina loatra akia a. Izay bandy tsy hanino tsy hanino avy akia mba misara-dala amiko. Fa misara-dala ahoana akia a? Radio Don Bosco. Ndry ity koa akia be fanontaniana mandreraka ka. Ka tsy fantatro ko. Tsy nasiany mioty valiny akory ny resaka fa nanidina ohatry ny volom-borona izy ry. Avy hatrany dia nijaridina eo alohan'ilay tovolahy. Aza mba za kely ry anona no tsy ahaiza-miaina amin'ireny sms tsy misy dikany ireny a! Dia efa mampitandrina izay fa ataoko afa-baraka eto tanàna eto ity a! Iza amintsika roalahy le ty no iresahan'io tovovavy io a? Bandy tsy mahalala fomba, efa tsy tiana mbola misisika ihany. Ataoko inona koa izay ty? Fanamiana aza tsy ananana akory. Ok izay akia ry Mioty a! Ndry ve tsy mba menatr'olona e? Ato anaty restaurant no mivazavaza. Tsy maintsy vazavazaiko akia rehefa tsy mahay miaina a! Ataony fa olona tsy misy fotony angaha. Ok zay hoa. Mialà ndry e! Ny atao ohatran'izao no tadiavin'ny olona toa an'itony. Andao lesy tsika ialahy hiala eto ry Johary fa manala baraka be ity vehivavy ity izany a! Jereo raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny olona. Nahoana no nitsangana fa tsy nandrasana teo ihany aho? Hum! Ataonareo fa matao maso mena angaha ny aty. Ataovy ihany fa mbola ataoko mihoatra noho izay ny baraka anareo a! Ary ok izay akia fa efa lasa izy a! Jereo ange raha tsy tezitra mihitsy ny tompon'ny restaurant e! Asainy mivoaka koa isika. Iza tsony koa moa no hijanona eto e? Zay ihany no nandrasako teto. Hainy ndry efa zavatra nomanina fa za fotsiny nataondry fitaovana. Andao andeha akia a! Atsy amin'ny ilany atsy isika misotro jus raha mangetaheta ndry. Hay mba nahalala menatr'olona ihany ndry e! Sh, nahoana moa akia any tsy halala menatra fa nataoko fananiana mihitsy re mba hafay azy a! Hum, mahavita akia ndry ka. Rehefa eto amin'ny fo akia mahavita. Hum, fa inona aloha no sotroin-dry e? Hum, ndao hody fa tsy hisotro aho ka. Za aza angamba ato ato tsy mba ho sahy handalondalo ety amin'ny manodidina ety mihitsy fa menatr'olona aho. Za ange no nanao an'ireny teo fa tsy ndry e. Na izany aza akia. Aa, ary mandehana moramora fa ohatrin'ireny enjehan'ny omby masiaka ireny koa ty ndry. Fa menatr'olona aho ko. Hum, mandehana any koa rehefa tsy te hiaraka amiko e. Tena menatra izay ramose a! Reny ve ny fahafaham-baraka nahazo tao? Hehe, azoazoko ihany aloha ny olanareo teo e! Tsy resaka fitoriana fitiavana ve e? Ka atao ahoana moa ramose fa mbola tovolahy ihany ny tena dia mba sendra an'izay nanaitra nefa reny ny fahafaham-barakana fitsoniko. Mampalahelo ahy nareo lahy ka. Dia noho ny tsy fananana tokoa moa no nanaovany anareo toy ireny teo an! Hum, ka tsy ananan'olona aina maso rehefa mavomavo ohatr'izao ramose a! Ry zareo moa zanaka mpanana ko! Hum. Fa hono hoa aloha e! Miray tanàna eto moa izany nareo lahy sa ahoana? Ah, eny tompoko saingy iny sipa iny aloha ery amin-dry Villars iny mipetraka e! Fa zay etsy amin'iretsy trano kely mitafo bozaka iretsy. Ka efa mba niteneniko ihany nge le dala tamin'iny tovovavy iny fa mbola misisika ihany e! Oadray. Efa hita fa saranga tsy mitovy izao. Ny fitiavana angaha moa se mifidy an'izany kosa. Na izany kosa aza ramose a! Tokony mba jerena ihany izay mifanatsahana amin'ny tena. Tena manontany ny ora eto an-tanàna eto mihitsy ange ireny olona ireny e! Hay! Ataony inona izay ianao maimbo setroka aty? Ary hono aho aloha e! Efa tsy mianatra intsony angaha moa nareo olona reto ka? Eh! Tsy araka ny ray aman-dreny intsony izany dia voatery nijanona ramose a. Hum, ka zao no izy fa tô tena mampalahelo mihitsy nareo lahy zany a. Mino anao zay ramose. Eno a. Rody aloha ny anarako e. De zao a, maçon no asako ary manamboatra trano ao ambonimbony ao ihany koa ahako. Hay vahiny eto ianao zany? Izany tokoa, tena vahiny aho. Avy any atsimo andrefana lavitra any ny fiaviako fa ny orinasanay no naniraka hamita an'izany tranon'olona ao izany e. Hay ve? Za kosa aloha Toky no anarako ary ty namako ty ndray Johary. Hay faly mahafantatra izany e. Zanak'olona tsy haninontsy araka ny voalazan'le tovovavy teo zay e. Eesy. Radio Don Tsy misy olana tokana hanitra izany leretsy fa miankina amintsika ihany io a. Rehefa manana fikirizana ianao a, afaka foana izany. Ka na te hikiry aza ange zay tompoko ny atao mihitsy no tsisy e. Ety tsy mba misy hoe orinasa azo idirana akory ko. Ka angaha kosa moa dia hiandry an'izany foana e! Mba ampiasaina ny saina leroa a! Zao an! Za ambarako anareo mirahalahy tsara fa tsy mbola niasa tamina orinasa izany mihitsy raha tsy izao. Efa handray ny fahadimampolon'ny taonako ihany aty nefa hum tsy mba nijaly izany an! Fa inona fotsiny no nataonao tompoko an? Zany no lazaiko anareo toy izany hoe ny saina no ampiasaina e! Ka mba mampiasa saina ihany ange izay ramose fa tsy hita mihitsy izay lalan-kizorana e! Marina mihitsy izany ka! Tsy maintsy mila vola foana ianao rehefa hanombo-javatra. Ny vola ampiasaina eo, ny hanina androany aza raha afaka ampitso vao mety ho hita. Azoko tsara izany e! Fa izao an, atoroko hevitra tsara nareo lahy raha tena manam-piniavana tokoa. Ilana finiavana sy fanetren-tena lehibe mantsy vao mety ho vita ilay izy aloha an! Ahoana? Ka lazao ramose fa vonona izay e! Eny hoa! Mafy ange izao mahazo anay roa lahy izao e! Ah, eny ary e! Mbola maimaika aho aloha izao fa raha mety aminareo dia tongava ery amin'ry toerana esako ery rahampitso dia miresaka tsara eny tsika. Aiza ho aiza tsara moa ilay trano ataonao ramose? Avia, hitanareo fa mahatazana azy angamba eto raha tsy diso aho, io. Eny tompoko. Dia ao andamosin'io trano voaorina io dia tongava eny fa tsy maintsy mahita ao nareo ry lahy. Zay Eny ary ramose a. Kanefa ao ambadiky ny tranon'i rafozan'lah ao nge izy izany e! Aza maneso eo letsy e! Zany e! Raha za ve letsy mba vinanton'ireny tsy notakariko ny lanitra f'elah ve ahoana ry Toky e? Rehefa mikiry ange ozy ramose mahazo foana e! Hum, za letsy ohatran'ny tena faika. Tena mbola manakotsako aty am-poko amam-panahiko aty nge lty hatramin'izao ireny teny an'avona sady mahery nataony ireny e! Hum. Henjana aloha ireny nefa afaka ny haninona moa? Raha ny sitrapoko mihitsy ange lty ka tonga dia nifelahako ny tehamaina teo iny vava nitsontsoana iny. Mipetraha tsara! Te ho any am-pigadrana angaha ialahy hein? Tsy fantatr'ialahy moa fa zanaky ny mahitahita no kasihan-tanana? Hum! An? Saro-pisaina ny elah. Fa ahoana lty? Tsy izy ve lty manao ny zipo mamoaka moto eo am-bavahady io an? Oay! Tena izy tokoa io an! Radio Don Bosco. Aleo letsy ialana ka aleo miala mihitsy lty a! An kosa e! Aiza ary elah zany? An za hiala ka. Te hividy ny lohany nefa matahotra ny masony. Aa aza manody kosa lesy ny nahazo anah iny e! Aa andraso letsy efenako atsy ambadik'itsy fivarotana itsy ka aleo hiafina ao mihitsy aloha. Ol ty ry Johary a! A! Avia amin'izay lesy f'efa lasa izy a! Dia ahoana ozy izy nahita an'lah teo ka? An? Hum, dinona moa fa nangarika fotsiny dia lasa. Hum. Oay! Toa tokotanin'i ry Mioty mihitsy leity le trano voaorina. Eny tokoa. Dia ahoana letsy no hidiranao an? An! Aleo aloha tazanina eto le ramose fa toa hanahirana ahy ihany izany tonga dia hiditra ao izany ka. Olty e! Ahoana? Ty nen'lah fa niverina sady le sipa. Tena tsy afa-miala eto akaikin'ny vavahady eto intsony tsika sy elah. Mitady hangalatra aty nga no mitilitily eo? Papa! Papa ô! Oka re ramatoa kely e! Tsy hangalatra izany izay. Ka inona ary no tazatazaninareo anaty tamboho ao e? Ah, tsy izany fa saika hitady. Hitady an'iza? Mbola tsy fahy ihany mantsy nareo ireo a! Aleo fa polisy mihitsy angamba no antsoiko. Hay tonga nareo lahy. Hay koa ianao miray tsikombakomba amin'ireo mpangalatra ireo? Ho hitanao kely izany fa ambarako amin'i papa izao. Sao mba hanimba anao amin'ny asanao izay ramose a! Shh! Andao handroso aty nareo lahy fa tsy misy an'izany e! Ery amin'ny asako ange no itondrako anareo fa tsy any an-tranony e! Ka tsy eny indrindra aza ve ramose no vao mainka nahirana? Iny aza izy efa milaza fa mpangalatra izay ko! Shh! Tsy misy idirany izany hoa fa andao. Eny tsika afaka miresaka tsara e, andao. Ndao. De ahoana izany ramose a? Ah, izao e, mila mitafy herim-po sy herin-tsaina matanjaka fotsiny rehefa ho any e. Maro manko ny zava-tsarotra miandry any a. Aza matahotra ianao ramose fa vonona izay a. Tsy misy harena azoazo fotsiny izany koa nge raha tsy aretana ny mafy e. Izay mihitsy le toe-tsaina andrasako aminareo izay. Ah, ka izao an, ah, omano dieny izao ny vatsy fa lavidavitra ihany ny lalana. Sa manana saran-dalana nareo lahy aloha e? Eh, mba miangatra ianao tompoko. Ka ny vatsy aza ange izao mbola hanahirana ny hitadiavana azy ka atao saran-dalana indray ve e? Eny e, ny mandeha tongotra koa aza ange no tena mety amin'io toerana io e. Afaka manitsinitsy fotsiny tsika amin'izay mety tsy ho hitan'ireo mpiambina. Fa ahoana aho ramose? Ambenana tokoa moa izany io toerana io? Ie, misy mpiambina ao saingy raha fetsy nareo aho dia tsy ho hitan'ireo ka. Matetika mantsy ry zalahy ireo mivory amin'ny toerana iray fotsiny ange dia izay ihany e. Hay, dia misy fanontaniana iray koa ity ramose a. Ramose hody a! Tadiavin'i papa ianao fa mba mankanesa kely ao an-trano azafady. Ho avy ô! Ah, njay ara fa voantso tamin'ilay resaka teo ianao tompoko. Ssss, tsy sahy maninona izany ireo leretsy a. Eny e, ka tsy aleo izany izay handeha aloha tompoko fa aleo amin'ny manaraka sa ahoana? Tsara tso-drano leretsy a. Aza misy adinoina izay resako rehetra izay a. Eny tompoko ô, mandra-pihaona ary ianao e. Ah. Tonga amin'ilay toerana ve ity tsika sy ialahy izany e? Ohatran'ireny efa mifanelanelana ireny mantsy ny alamanga sy ny voanio ngely ity e! Izay tokoa moa no fambara hoy Ramose Rody fa akaiky toerana. Tsara ho tadidiana ihany mantsy ireny. Eny e, ka noraisiko an-tsoratra mihitsy ange ity ireny nambarany ireny e. Andraso ange, andraso jereko ato amin'ity carnet ity. Ah, aleo lesy aloha mipetraka fa sady reraka koa ny izy izany a. Lavitra ihany izany lalana efa vitantsika izay a. Ee, 3 herinandro katroka izay tsika nandeha foana ko. Oh letia ry Johary a. Dia sanatria ve mbola hisy ohatran'izay koa ve lesy vao mety ho tonga any tsika? Aa, ny ohatr'izay kosa angamba lesy tsisy intsony a. Ka raha araka izao fahitako azy izao nge letsy ry Toky efa ho tonga mihitsy tsika e. Jereo lehilahy nge ity voarakitra an-tsoratra ato amin'ny carnet ity a, jereo. Ao tokoa ve lesy jerena io. Tandavan'Alamanga, elanelan'Alambony mifanelanelana no izorana alohan'ny hiditra an'ilay tanàna. Eh, izao hitantsika izao tokoa izany le ty a. Eny e, fa mbola misy fanamarihana kely eto hoe mahita rano kely mikoriana ao anaty bozaka rehefa tena ilay toerana. Empitana io dia mahatazana tilikambo avo indrindra ao an-tanàna. Dia aiza anefa izao izany rano kely mikoriana izany e? Mety mbola any alohaloha any letsy fa mitsangàna ialahy dia andao andeha e. Efa hava-bizana kely angamba letsy izay a. Hum. Tena azon'lah antoka ve aloha fa tsy diso lalana isika e? Tena azoko antoka letsy ry Toky a. Tsy mbola miala tamin'ny toromarik'i Ramose Rody mihitsy ange tsika hatramin'izao aloha e. Andao ary handroso raha izany ko. Fa ny maha-mpieritreritra ahy lesy dia izao a. Hoe ahoana ka? Mba ahoana ary no nahatonga ny olona nanorim-ponenana taty amin'ny toerana lavitra toa an'itony e? Hum? Avy any amintsika ange hono izy ity no lavitra fa ny akaiky azy kokoa izany dia ny seranan-tsambo ao atsinanana ao e. Ny tanàna avy any izany no nivelatra kokoa ny haniditra fa tsy ny avy aty anaty no nivoaka. Azon'lah tsara ihany nge izany e. Izany hozy izy Ramose Rody no nahamora ny paritahan'ny valan'aretina tao amin'io tanàna io noho izy hoe manakaiky seranana. Valan'aretina teo amin'ny tantsambo? Ny valan'aretina aloha teo ihany fa etona mahafaty sendra tsy voatandrina hono no mipoaka dia izay no tena vokatry ny fahafatesan'ireo e. Tsy olona ihany mantsy no nitody na hoe niondrana tao fa teo indrindra ihany koa ny entana. Voaporofo izay fa le entona mahafaty avy ao anaty sambo no nandripaka ny olona. Fa ahoana kosa ara ny hevitr'ialahy amin'le teny nambaran-dRamose hoe mifoha ireo olona ireo raha vao mandre fofonain'olombelona? Eny koa nge letsy ry Toky ka tena nahalasa saina ahy ary ohatran'ny tena tsy nampazoto aho aty mihitsy e. Tsy mbola nahita na nandre an'izany mihitsy aho mantsy nge lty e. Eto amin'ity tanindrazantsika ity aloha misy karazan'olona atao hoe mifoha maty e. Fa ry zareo ireny kosa tsy mihinan'olona ko. Fa ahoana ry tiana ataony ry Toky? Tsy maty ny ray mandeha izany ry zareo e. Ahoana tsara hoe letsy? Tena misy an'izany ve ry Ety? Mandeha any lahy ny faritra atsimon'ny Nosy iny fa handre ny tantarany e. Tena mba tantarao tokoa letsy izany e. Maty izao ny olona iray a, dia alevina. Fa ny mahagaga dia mifoha ao iny ary mandeha miverina any an-tanàna indray mamonjy ny havany. Aa, de de vonoiny ve ny havany ity sa ataony ahoana ka? Aa. Fa ahoana ry ty e? Miresaka amin'ireo izy fa tsy mamono e. Ny hava moa efa mahalala satria izay ny fomban-dry zareo dia manome azy vola sy vatsy ary maniraka azy ho any an-tany lavitra any fa tsy honina eo intsony. Ka oh le ty ry Toky e, tsy efa karazan'ny matotoa ve lty zany loha an? Aa. Fa ahoana letsy e? Mbola nofo aman-dra zo izy mivoaka avy any ka. Ny sasany amin'ireny aza ange hono mbola manambady rehefa tonga any amin'izay tany ombany any dia mbola miteraka e. Zany ve letsy? Za aloha tsy nanatri-maso fa araka ny tantarain'ny olona efa niaina ela tamin'io toerana io zany e. Tena mahalasa saina lty zany ry Toky e. Fa le ato amin'ny alehantsika ato aloha ohatran'ny tsy mitovy amin'izany raha araka ireny nambaran-dramose Rody ireny e. Ny an-dry zareo maty fa mifoha kosa raha vao hoe mandre fofonain'olombelona hono. Ee, sady ny tsy itovizany koa dia izao e. Ny an'ny any atsimo tsy maninona fa reto kosa manenjika sy manaikitra mihitsy ko. Ka izay mihitsy ange lty no tena mampatahotra ahy. Raha sanatria moa lty ka voakaikitr'izy ireny tsy zay ve lty no vita zany? Vita aloha fa tsy misy fanafany e! Zay nge lty e! Sady rehefa maty eo dia manaraka ny fomban-dry zareo. Zany hoe mifoha koa zany raha vao mandre fofonain'olombelona? Ka zay no nambaran'i ramose Rody e! Zany namany zany hono voakaikitra taty dia nanao toa an'izany koa. Mampatahotra ihany nge letsy izy ity e! Nefa eny e! Tsy maintsy sedraina letsy ry Toky a! Ka ramose Rody ange niteny hoe ny fanafodiny dia mitondra basy e! Eny tokoa aloha no tokony tsy ho hadinoina letsy e! Tifirina eo amin'ny lohany ilay olona vao tena maty. Eo amin'ny lohany ihany fa sao dia diso kendrika any amin'ny vatany a! Tena miorina ny hodi-dohako izany lesy mieritreritra an'izany ka! Ka na izaho aza anie ry ty fa izany hoe Ny masaka ao an-tsaina fotsiny dia hoe hanan-karena rehefa miverina avy ety e! Vola ihany tokoa moa izany no alaintsika Laura fa tsy haka zavatra hafa mihitsy e! Zavatra hafa navesatra ve letsy e? Ny vola aza ange hono eo tsy lany laniana ka atao inona izay entana hafa hanahirana any letsy e? Tsy. Dia izay tokoa angaha? Oltia, ohatran'ny mandre feon-drano kely mikoriana tokoa lesy izany any ho any e! Ka mety ao anatin'io bozaka matevina be eo aloha io angamba izy izany letia e! Ndao nge handroso ihany e, ndao. Oay! Tena io tokoa ny letia a! Ary tena mahadio maha-te hisotro ery nge izy izany e! Tandremo a! Aza misotro an'io aloha lahy fa tsy fantatra ange izay tena fahadiovan'io e! I Ramose Rody niresaka mantsy fa tsy nilaza ny momba an'io mihitsy izy. Eny e! Marina tokoa moa izany fa tokony ho mailo aloha tsika amin'ny zava-drehetra e! Izay nge letsy e! Fa avia nge lahy eto e! Misy inona lty an? Hitan'lah, tazano ry. Hum. Tsy tilikambo ve io tazana manangasangy ao anaty ala manga io e? Ie, tilikambo tokoa lty a. Hum. Zany letsy midika fa tena tonga tsika sy elah. Radio Don Bosco. Dia ahoana? Aiza no hidirana mba tsy ho hitan'ireo mpiambina? Ah, zao no atao e. Avy hatrany dia manitsy eto tsika sy elah. Jereo ny toromarika ramose Rody ato fa avy ato andrefana tandrifin'ny ahitana ny tilikambo ozy izy no miditra fa eo ny toerana tsy mimanda. Zany hoe eto amin'ny misy antsika eto ange zany lty e! Nefa lobolobo be tsy ahità-mitsinjo ange eto e! Tsy fantatra mihitsy izao na ny iray metatra ao aloha ao aza na inona no mitranga ao. Ka raha vao miala an'ity toromarika ity nge letsy tsika dia mety ho tafalatsaka any amin'ny tsy izy e! Zay vao hidiran-doza eto ange lty ry Toky e! Humm! Aleo maka aina tsara aloha sady misaina e! Sady efa mitaky mihitsy tokoa izany havizanana izany ko! Aa! Ka andao hamelatra lafika mihitsy ary aloha dia mba afaka mitsotsotra e! Ilaina fiomanana ara-batana sy saina mihitsy ange lty izy ity e! Mahafana be k'izany izany andro izany ry Oby fa nahoana raha miala vola any amin'ny piscine any isika? Eny akia. Mahafinaritra aky izy izany nefa za nge ka tsy manana fanamiana fitondra amin'ireny e. Ay, ndry koa ki. Ka marina izany. Andao fotsiny raha mazoto ndry fa ho hita eo izany rehefa any akia. Dia handeha tongotra izany isika? Humm, iza koa akia ny handeha tongotra amin'ity hafanana be ity? Misy moto ao fa najanoko ery Ambodihazo ery. Toa be olona be kay eto amin'ny piscine eto izany ka. Ka tsy eto ange akia ny andehanantsika e! Iza koa no tadiavin-dry Andro amin'io piscine an'ny daholo be io? Hay ve akia na ny piscine koa aza dia misy an'izany e! Moramora kokoa mantsy akia ny sarany aloha eto dia maro ny olona mandeha eto a! Ilay atsy ambadika atsy somary lafolafo dia mpanana daholo ny mandeha ao. Kanefa tsy samy rano mitovy ihany ve? Fa le ao azo antoka kokoa ny fahadiovana akia a! Fa ndao aloha isika ho etsy amin'ny ry magazay ry e! Dia mahazo mifatana an'izay fanamiana tian-dry mihitsy ndry eo. Oay! Ary tsy le rangahy mpanao tranonareo ve akia io misotrosotro eo amin'ny buvette io? Eny tokoa! Oay! F'inona koa mba ataon'io aty? Mba miala voly ohatry ny olona rehetra izy ko! Avy nilomano angamba izy izany. Mba mahagaga ahy koa akia izany. Inona no mahagaga an-dry e? Ka io rangahy io ka! Manam-bola ange izany izy io fa mody mangana fotsiny e! Hum, jeren-dry nge fa handoa ny vidiny laniny teo izy e! Oay! Izany volany akia! Ray alina maromaro mihitsy ireny kirakirainy ireny. Andao atonina eny akia! Atonina? Fa ahoana? Andao fotsiny fa ndry koa mihanahana. Manahoan Rôdy? Ndry, hay ve ny zanaka vavy tokan-dRapanarivo e? Angaha moa tsika tsy efa nifankahita tamin'ny maraina e? Hay, hay tokoa moa, mamerina indroa manana ny antitra ko. Hum, ka inona izato vaovaonareo roa vavy e? Za ty efa handeha ko. Handeha sahady ve? Efa elaela ihany ange any teto e. Jereo fa zao ny vola efa laniko kosa ve ko. Ary manam-bola ange ianao zany e! Lany tamin'ny revirevy fotsiny izao reo e! Tss, izao kosa aloha e! Mila fialan-tsasatra ange na ny vatana na ny sain'ny olombelona ry reto e! Ny vola fitady foana fa ny fitonian-tsaina no tena zava-dehibe e! Ka na te ho tony aza anie rehefa tsy manam-bola tsy afa-manoatra e! Ka izay no antony itadiavam-bola ko! Aa, sao dia misy zavatra azoko ataonareo roa vavy kosa aloha e! Ranom-boankazo angamba raha tsy manahirana anao. Hay, tsy hitako izay manahirana an'izany e. Mandehana commando eny izay mety aminareo roa e. Mandehana akia Ruby a. Ka tsy fantatro nge izay tian-dry e. Aleo soratako ary e. Mba zaza ratsy koa ity mioty ity ka. Mahita ny volan'io rangahy io indray izao izy io dia mampiresaka eo io. Fa toy ny zanaky ny mpanantony koa ve dia mbola tsy mahay mionona amin'izay efa ananany ihany e? Efa ity avy ity ilay namanao fa aleo angamba handeha amin'izay kosa e. Angaha koa ianao tsy mba hiaraka aminay eto e? Atray. Efa betsaka ny vitako teo fa hum mazotoa nareo mirahavavy ka. Tsy maninona ary raha tsy maintsy handeha ianao fa aleo izahay ho eto e. Ohatrany dia malahelo ery ange ny ao zany e. Ka zay no nanantena hoe mba hifampiresadresaka aminao eto nefa ianao te handeha ko. Hay ve! Fa inona ara hono no mba tianareo horesadresahana miaraka amiko ary e? Tsy dia misy inona loatra fa mba miresadresaka fotsiny e. Ka ento ara ny resakareo fa aleo rajanoko indray le disaika alehako teo e. Fa efa dia miangavy mafy ery ireto nareo ko. Tena hampiasa ny hafetseny eto indray ity miody ity dia ho afa-baraka eto. Ka zao no izy ramose Rôdy a. Mihaino anao ary ary mioty a. Mba azonao ampisamborina vola ve aloha izay fa rehefa mahazo avy any amin'i papa dia omeko ihany ny anao e. Ohatray. Enao zao ve no hindram-bola aty amiko ry mioty? Aza mba manala baraka ny karapanana e! Tsy ny vavanao miteny ve no ela dia fioo! Misokatra ny paosiny he! Ka mankaleo ahy ange mangata-bola lava any amin'i papa e! Vao tamin'ny maraina mantsy izy no nanome ahy. Kay kosa ko! Ein fa inona daholo anefa no tena ilanao vola kosa ary e? Betsaka ka! Ary hono ary mioty, ianao io moa mbola mianatra sa ahoana e? Tsy te hianatra intsony koa aho e! Oadray! Fa ahoana ry mioty a? Zay fotsiny ny angatahanay aminao ka tsy hanome ve ianao sa tsy hanome e? Ary ohatran'ny terenao ange za zany e! Ka ianao ange tsy na be fanontaniana nefa fantatrao fa matoa aho misambotra aminao dia mba misy ilako azy e! Zao ry mioty a! Tsy mety izao fanaraham-po ataonareo amin'ny vola izao. Ianao anefa ity hay sady tsy miasa no tsy mianatra ko inona koa? Andao akia andeha ry Oby fa be sermona koa ty rangahy ty ka. Eo ianao fa lasa izay. Taratasy ange ireny azonao ireny fa tsy vola akory e! Ento aty fa facture-n'ny entan-drainao ireny, eto aty! Zay ary efa nahiko. Radio Don Bosco. Afa-baraka an'le rangahy marina a! Hay naron'ny kala mioty ny paosiny. Raha tsy izany tonga dia omeo an-drainao any ireny e! Saika hanatitra azy ireny tany indrindra aho zao ko. Manahoana ianao tompoko ô? Soa ihany ianao fa mbola tratrako teto. Manahoana ramatoa kely a? Oadray! Ka tsy ianao ihany akory ilay niaraka tamin'i Mioty teo ve e? Eny tompoko. Saingy niverina aho mba hiala tsiny aminao noho ilay fihetsika tsy mendrika loatra nataony teo ko. Ah! He! Izany ka tena olon-kendry. Dia azafady aloha ary e, mba azoko fantarina ve ny anaranao e? Hay ve, Ioby no anarako tompoko. Zanak'olona avy eto an-tanàna eto ihany aho saingy tsy mba manan-katao toy ny ray aman-dreny Mioty e. Hum! Hitako ny mahalala an'izay tokony hataoko. Reny zanaka mpanankarena ireny ihany ange no matetika tsy mahalala fomba e! Iny izy izao dia sananganina ny paosiko ankitsirano izao teo Aza fotsiny omena tsiny re tompoko ô! Hum! Manara-po amin'ny vola loatra izy iny ka tsy mahatanty tsy manana izay. Hitako mihitsy ny fiainana iny e! Fa izao an! Eny tompoko. Teneno izy mba tsy ho andevozim-bola toy izany fa mety ahitany loza ange izany any aoriana any raha mbola tohizany e! He! Ataoko ahoana moa ny fananatra azy tompoko ô? Tsy za indray ny hahazo loza amin'izany eo. Noho izany dia naleoko niverina taty aminao mba hanala tsiny ny tenako. Ah, eny e. Fantatro ange ianao fa tsy miray tsikombakomba tamin'ireny teo akory e. Nefa tsy maintsy niala tsiny taminao aho tompoko satria samy manana ny sainy ange ny olona e. Eny hoa. Tsy manome tsiny anao aho akory fa mandre vono vato ianao. Alamino ny sainao. Fa izao an, raha hitanao any izy dia asaivo miresaka amiko fa misy zavatra tena tiako hambara azy. Mbola ho sahy hihaona aminao ihany ve iny e? Ilazao ihany izy aloha fa tsy fantatrao anie izay any an-tsainy any e! Eny ary tompoko. Zay fa hilozaka angaha ianao aloha? Mandeha any e! Lety ry Johary a! Johary a! Oh! Oay! Tena resy tory teto koa letsiko. Za koa fa nga elah ihany e! Vao taitra mihitsy aho zao io namoha an'lah iny. Fa firy letsy zao ry Toky e? Hum! Tsy fantatro fa raha zao fijeriko ny masoandro zao aloha toa andro maraina. Mety ho marina tokoa letsy zany satria harivariva ange tsika sy ialahy no tonga teto e! Tsika koa moa lesy tsy mba nitondra famataranandro ko. Aa, misy ihany ange ity fa tsy fantatro na mandeha na tsia izao e! Ndraso eo letsy e! Amin'ny dimy sasany hono izao saingy tsy fantatro ange ity na maraina na hariva e! Maraina letsy izany a! Hay, dia samy natory tsisy nahatsiaro tena teto izany tsika sy ialahy nandritry ny alina ko! Rariny kosa ange lesy izany satria lalana ange izay vitantsika izay e! Iray volana tsy niato mihitsy. Eny e, izay aloha e! Eh, ka nanahoana ary e? Afa-bizana tsara ialahy? Hum, mahatsiaro maivamaivana mihitsy aho aloha izany e! Ka andao hikarakara sakafo any aloha any izany dia miainga amin'izay avy eo e! Tohatohano tsara letsy ny vatana fa ity nge vao tena ady aman'aina e! Ah, karakarao ary ny vary sy ny sisa fa za hijery kitay sady efa hitazatazana ny manodidina rehetra e! Hay, marina izany. Tonga dia efa jereo koa lesy izay misy an'ireo izay misy mpiambina fa avy misakafo eto tsika sy ialahy dia tonga dia lasa. Fantatro izany lesy a! Hum, ka nanao ahoana letsy? Ah, voky tsara ialahy? Ah, tena ao tsara mihitsy ka. Fa mila fotoana kely kosa aloha handevonan-kanina dia lasa. Ka hiandry sakafo ho levonina ve letsy vao handeha tsy ho tratra atoandro eto indray a? Ô letia a! Hum? Aiza kosa dia izao vao voky be izao ve dia efa handeha sahady? Sao dia mba matahotra ary ialahy ity fa mody adala eo fotsiny, mody mihodinkodina amin'ny hoe voky aho voky. Hum, ny tahotra aloha tsy mbola misy loatra fa ny ahiahy lesy no betsaka. Zavatra tsy mbola fahita ange izany atrehantsika izany e! Ka dia ny mbola eto aloha dia efa tapao ny hevitra na handroso na hemotra fa lany andro mamisavisa fotsiny eto ange tsika e! Zao letsy e! Handroso tsika nefa aleo apetrapetraka tsara aloha ny resaka rehetra e! Resaka inona indray no mbola tian'lah ho apetraka io e an? Tsy azoko Ny amin'ny fizarana ny harena rehefa tafavoaka soamatsara avy any tsika roalahy. Inona no tian'lah ambara fa tsisy azoko mihitsy le ry Ka ny aina lesy tsy mifametra a! Ein, dia ahoana ka? Antoka aman'aina rahateo moa ity asa ataontsika ity. Ka zao mba hafatra e. Anomezo kely amin'izay azo eo ny ray aman-dreniko raha sanatria maty ety aho. Le tiako lesy. Aiza moa lesy no ahafantarana na izaho nametrahan'lah hafatra ny maty na sanatria hiara-maty tsika sy ialahy? Tsy maintsy mifanampy tsika roalahy raha sanatria misy ny loza. Mba ho afaka mivoaka ny iray fa aiza kosa dia hoe samy ho faty ety izany eh! Very maina fotsiny ny ezaka natao. Eny letsy fa dia ankinina amin'Andriamanitra izany e! Tsy misy mahalala an'izay ho avy aloha tsika roalahy hatreto. Ka zay mihitsy ange no ametrapetrahako resaka e! Eny ary e! Henoko izay fa mba ataovy ohatr'izany koa letsy ireo ray aman-dreniko raha sanatria hoe za no faty aty e! Aza matahotra ialahy fa zao. Hum. Aza mandany andro mieritreritra an'izay hanaovan'lah raha sanatria voakaikitra izany olona izany aho. Fa tifiro avy hatrany ao amin'ny lohako aho mba tsy hanaraka ny fomban-dry zareo. Tifirina an? Eny oa! Adino lahy nga fa tsy maintsy atao an'izany ireo olona ireo sy izay voakaikiny vao tena maty tanteraka. Eny e! Tena izay mihitsy aloha ilay notenenin'i ramose Rody e! Nefa ange ity ohatra ohatran'ny hanahirana ihany izany hoe tsika samy tsika sy elah indray no hifampitifitra ko! Kanefa tsy maintsy ataon'ny ray amintsika sy elah izany, indrindra moa fa elah raha sanatria izany voakaikitra. Ah! Tsy te hifoha maty ohatran'izany olona izany aho ity a! Aa! Radio Don Bosco. Aoka letsy izany resaka izany fa aa! Ohatran'ny ratsy foana ny visavisaintsika sy ialahy eto fa tsy mba misy tsara mihitsy. Ka tsy maintsy atao daholo ange izany e! Eny e! Ahoana? Nahazo toerana ve aloha ny sakafon'lah fa handeha amin'izay tsika e? Tsara toerana mihitsy lesy fa andraso ary aloha ampirin'entana. Ndao ary e! Hum, tafiditra daholo ny entantsika fa tsisy adino a. Hum, tsy nisy aloha ka. Fa nahoana moa lesa raha avela eto daholo ireto entana rehetra ireto dia rehefa miverina vao alaina? Toa hanavesatra fotsiny ihany ko. Ary marina tokoa nge izany tenin'lah izany e. Fa izany hoe atao tsara hafina fotsiny ka na tsy azo amin'ny fotoana ialantsika izao aza hiverenantsika sy ialà indray amin'ny manaraka e. Eto aty ary ato ato anatin'ny lobolobo ato sady ato tsara azo anafenana azy dia samia mitadidy. Ah, tadidy io kanefa ah, aleo asiana marika ihany aloha na izany aza letsy a. Zao, atsatoka amin'ny lahatra eto ireto hazo nataontsika roalahy ty any ireto dia tadidio tsara a! Ato ambany ato ny entantsika. Mazava tsara letsy io a! Fa nanahoana aloha nijerevan'lah ny tanana tamin'lah le nitady kitay iny e? Hitan'lah koa ve hoe aiza ho aiza ny toerana misy an'ireo mpiambina aloha e? Hitako ka! Atsy amin'ny ilany atsimo amin'ny tanana atsy ry zalahy. Dia ahoana ny ataony eo ka? Ssy! Variana milalao karatra fotsiny ry zalahy fa toa tsy mivaky loha amin'izay fiambenana any kory. Nefa tsy maintsy mailo ihany tsika na izany fa hitako misy basy mipetraka eo akaikin-dry zareo a! Firy lahy eo ry zalahy no fahitan'lah azy ka? Misy fito izy aloha fa tsy fantatro raha mbola misy ankoatran'izay a! Eny e! Tsy mihoatry ny 10 aloha ny mpiambina ao hozy izy ramose Rody e! Izany hoe mbola misy telo mandehandeha izany any ho any ka milana fitandremana tsara letsy e! Hum! Andao hiainga amin'izay ary e! Tsara pirina daholo izay ny entana. Ka andao ary e! Nefa aleo aloha asiana fivavahana kely letsy vao tena miainga isika. Fohifohy ihany fa tsy dia atao lava be akory. Samia mandohalika dia tairo ary e! Rainay any an-danitra ô. Nitady ahy hono ianao ramose Hody. Hay vao rainao tsara ihany ny hafatra. Namako akaiky ange ny nafaranao ka ahoana moa no tsy ho tonga any aty amiko ny hafatra e? Fa inona aloha no itadiavanao ahy e? Hum, raha ny marina aloha tsy dia misy antony goavana loatra e. Fa ahoana fotsiny? Te haona aminao aho dia te hiresaka aminao ka. Ianao ity rangahy ity ohatry ny anadala sa ahoana? Tsy maninona izay fandraisanao azy fa izay aloha no antony nanafarako anao e! Ka lazao ary e! Resaka inona no tianao ambara amiko? Aza maika ianao fa mbola ho tonga amin'izany ihany tsika e! Aa, tsy aleo ve aloha mitady toerana azo ialana hetaheta e? Lazao izay lazainao rangahy fa aza mifandrebireby a! Sanatria tsy vehivavy janga ange akory aho ka azonao ahodikodina amin'izany e! Ka izay tsy maha vehivavy janga anao izay indrindra anefa no hitondrako anao any e! Ka andao ary e! Tandremo anefa sao manao resaka kivalavala eo fa mifampitana tsara tsika a! Aleo hanaonao foana eo fa ataoko mahatsiaro saina tsara ity anio. Ka ahoana? Azoazonao raha ato tsika no hiresaka? Andao rehefa ao no hitanao fa mety e! Hum, eny ary e. Mangalà toerana ary dia ahoana hoa? Inona no atao? Ka ze ataonao eo mety amiko daholo ka. Andraso ary. Azafady e! Mba hitondray double consommation amin'ny whisky ange zahay e! Dia asio glace e! Dia hitondray omelette sy salade ihany koa azafady e! F'enao ve rangahy ty adala a? Taiza no nisotro an'izany? Ka ianao ange teo no nilaza fa izay ataoko eo dia mety aminao daholo e! Ka na niteny an'izany aza ve aho dia tsy mieritreritra ianao fa zavatra toy izany no komandinao? Hoo! Azontsika ajanona ange izany rehefa tsy tianao e! Ka lazao kosa ary izany izay azoazonao ko! Ka ny resakao ange no andrasako fa tsy izaho no terenao hisotro an'izao zavatra tsy misy dikany rehetra izao e! Raha izany dia hiresa-maina eto isika ko! He! Tsy maninona ko! Za koa ange tsy hiandry anao adiny firy eto e! Afaka mandeha aho rehefa tsy hilaza ianao. Andraso ary e! Aleo za mihitsy no handroso zava-pisotro anao rehefa tsy hilaza ianao. Azafady e! Mba hitondray grenadine ange dia nem salade e! Ahoana? Mety aminao izay? Lazao rangahy izay resaka ao fa miandry aho. Hehe, izao no izy ry Mioty a. Fantatro fa mila vola ianao amin'izao fotoana izao sady tsy mba vola kelikely fa tena vola be tokoa. Ka ahoana? Atoroko toerana misy vola manko ianao e. Toerana misy vola. Eny moa! Hangalatra vola izany e! Aza miteniteny foana rangahy ty a. Ohatray. Mihevitra ny ray aman-dreniko olona tsy misy dikany angaha ianao? Sanatria a! Fantatro fa manana ny maha izy azy ireo ray aman-dreninao ireo kanefa hafa ihany ange izany hoe volanao manokana na ny marimarina kokoa volan'ny sasaranao no hohaninao. Tsy mba mankaleo anao ve ny mangata-bola lava amin'ny ray aman-dreny isaky ny hivoaka izao e? Tsisy idiranao izany e! Ary io aloha ny zava-pisotro fa tonga dia mazotoa. Tena tsy azoko mihitsy koa ange izany zavatra tianao ambara izany ramose e! Vola alaina ahoana tsara? Aa ka henoy tsara ary aho fa ho tantaraiko anao izao e! Eh, de sahala amin'izay le izy ry Mioty ka ahoana ny hevitrao a? Hihih ve zavatra tsy misy dikany. Aa? Tsy misy dikany ahoana ry Mioty a? Vola be raofina fotsiny ange izany e! Tsy hamono tena amin'izany aho rangahy ty a! Ray aman-dreniko rahateo koa mbola mahavelona tsara ka hum, veloma ianao. Ny hafahafa kokoa toroana hevitra anao an'izany fa raha izaho tsy hanao an'izany n'oviana n'oviana aho. Tsy misy ilaiko an'izany e, resaka mandany jiro fotsiny izany. Fa inona akia ty nampiritina an-dry avy tao ry Mioty? Mody manatsafy eo koa ve ndry e? Nefa tsy ndry ihany angamba izao no nilaza tamin-dRody hoe mila vola amin'izao fotoana izao? An? Diso ndry. Za mbola tsy niresaka indray maraina tamin'iny Rody-ndry iny akory, ankoatra an'ilay fialan-tsiny nataoko noho ny zavatra nataon-dry iny. Ka ahoana ary nahafantarany fa mila vola raha izany e? Asa! Olon-dehibe afaka misaina tsara ange izy iny e! Fa resaka momba an'inona anefa hono no nitadiavany an-dry e? Hum, shh! Zavatra tsy misy dikany akory akia. Henoy tsara ange fa tantaraiko an-dry e! Dray aky. Zany kosa ve akia dia tsy mahaliana an-dry? Ka tsy misy ilako an'izany akia a! Za nga tsy velon-dray aman-dreniko ka handeha hitotitoto any amin'ny tany tsy fantatra any? Hum! Raha mba za akia nilazany an'izany tena nandeha aho. Azon-dry atonina ao anaty restaurant ao ange izy dia miresaka nareo e! Zany kosa ve akia dia tsy hahamenatra. Ndrinona tsony dia zany nihazakazaka ho any e! Teneno fotsiny izy akia hoe za naniraka an-dry dia vita. Vola be mihitsy ange hono akia no any amin'izany toerana izany e! Ka na mazoto aza moa akia. Ataoko ahoana no ho any amin'ity izaho irery sady amin'izay indray vehivavy? Mandehana aloha kia ampiresaho ao izy dia hitan-dry a! Tsy ho hitan-dry eo ihany ve ny atao rehefa henon-dry daholo ny resaka rehetra e? Aa, za aloha kia handeha fa mazotoa ndry a! Dia ahoana lty fa toa misy fefy ange izany e? Iny angamba no mamaritra ny tanànako. Tsy maintsy ho izany fa jerijereo aloha ny manodidina sao misy miaramila mpiambina e! Hiala ny alam-bozaka mantsy tsika izao dia tsy maintsy hibaribary be eo. Aa, tsisy an'iza an'iza aloha efa ndao e! Dia vao tafavoaka an'ity lobolobo misy antsika ity tsika dia tonga dia mihazakazaka ary tsy mijanona raha tsy eo am-pototr'io fefy io. Dia ahoana ny atao rehefa tonga eo e? Tonga letsy dia miakatra avy hatrany ary tsy mijanona raha tsy ao anatiny e! Ao indray tsika misaintsaina an'izay tokony hatao. Manisa telo aho tonga dia lasa a! Isa, roa, telo, lasa! Tafiditra aloha izay fa hitoko izao no tsy fantatro ko. Le henoko nge miraikiraikisatra midorororo zany e. Johary a! Aiza ialahy e? Efa ato ambadika ato fa aza mitabataba eo ialahy e! Midina haingana fotsiny aloha de ndao! Haingana lahy, haingana lahy! Ho avy aho e! Oay! Hay tena tanàna lehibe mihitsy izy ity e! Sahala amin'ny renivohitra kely mihitsy lty e! Eo nge no mahagaga eo e! Trano miezinezina daholo ireto miorina eto. Radio Don Bosco. Tsy mampino letsy hoe hisy olona eto ka. Fa aiza aloha no andehanantsika roalahy voalohany izao e? Tranon'olon-tsotra fotsiny daholo mantsy ireto akaiky ireto. Ka tsy aleo ve mitsofoka any ampovoam-botanàna any mihitsy aloha mijery e? Voalazan'i Rôdy mantsy fa misy tranombarotra maromaro any any mety ahitana vola avy hatrany. Ka ndao ary e! Tonga dia aleo iny arabe mamakivaky ny tanana iny no andehanantsika sy ialahy. Mampieritreritra ihany ny tanàna na atoandro aza rehefa tsy misy olona. Tanàn-dehibe ohatran'itony tokoa moa letsy dia zary eo loatra izao ko. Ka zao ny vokatry ny nataon-draolombelona e! Entona indray miserana fotsiny dia nandripaka ny mponina teto. Mampalahelo ihany nge letsy indraindray fa itsika olombelona ihany no mamono ny tenantsika e. Zay aloha e! Fa oay! A? Jereo ny lahy nge reto trano be mitandahatra amin'ity arabe ity e! Oay lty e! Magazay daholo ireo. Eny oa! Amin'izany le ty no misy ny fananana fa andao somary andeha haingana. Ty voalohany ty zao grossiste momba ny lamba. Ka mety misy vola ve zao ao anatin'io lesy? Trano fivarotana ve le tsisy vola fa zany hoe mety tsy mbola nahalafo entana izy ohatra na tsy haiko e, tamin'ny fotoana nivoahan'le entona ko. Fa ahoana aloha ry Johary? Tokotokony ho tamin'ny firy tokoa moa izy Rody no nitrangan'le loza? Teo eo amin'ny tamin'ny telo na tamin'ny efatra teo eo angamba ilay izy hozy izy ka. Ka raha tamin'izany ve lesy dia lazain'lah fa mbola nisy mpivarotra tsy nahalafo entana ihany e? Eny e, ny mpivarotra tsotra aloha nety ho efa hoe nahalafo daholo ihany fa ny grossiste no ahiako e! Sady ambava lalana loatra koa ilay tary ka tsy lasan'izay efa nandalo talohantsika daholo koa ve aloha ny vola e? Marina aloha izany e! Santionany fotsiny izao ramose Rody. Fa ahoana kosa ary ireto sasany ireto? Reto zao ngamba no mbola tsy nidiran-dralako nefa fivarotana tsy dia nahangom-bola vetivety ange itony e! Tonga eto amin'ny sampanana tsika izao. Aiza amin'ireto sampanana efatra ireto amin'izay ary no aleha, hum? Ka feno tranombarotra daholo ity na havia na havanana na eto Radio Don anoloanako. Bosco. Oay, andraso aloha ry Johary a! Misy inona letsy a? Oay. Fatin'olona daholo reto miapatrapatra reto, ary jereo fa somary ohatran'ny mikofokofoka izany ry zareo dia miezaka ny hitsangana. Eny tokoa, io le ty le voalazan-dramose Rody a! Aa! Andao hialana haingana fa sao dia ho ratsy ity letsy e! Dia ho aiza anefa tsika e? Andao hiverina aloha e! Tary aoriana tary nisy fivarotam-basy fa tsy tonga tao an-tsaiko ka hoe tokony naka tao tsika. Tsy azo atao intsony miverina ry Johary a! Efa vahoaka be reto manaraka antsika avy ato aoriana reto, jereo ny lahy e! Oay leity e! Sady ohatran'ny romotra be daholo ange izy izany e! Izy rehetra rehetra aa aa aiza no alehantsika letsy a? Andao handroso any aloha any fotsiny e! Any angamba izao no mbola tsy nandre ny fofontsika. Aa, efa manomboka misy mitsangana koa reny le ty ajery an'lah. Oay! Efa betsaka koa ny aty izany. Aa, ireo avy tany aoriana ihany ny sasany amin'ireo fa fetsy tsika nanodidina tamin'ny arabe. Ry zareo nanitsy amin'itsy lalan-kely itsy. Jereo nge fa mbola misy mivoaka ihany ireny avany ireny le ty e! Tena jeren'lah e! Tena loza lesy ity ry Johary a! Ho voadidin'ireto eto tsika raha izao no izy. Ka andao aloha hitsofoka atsy amin'itsy fivarotana itsy fa loza ity e! Ndao haingana! Ao midira haingana dia akatony letsy ny varavarana! Zay! Saika ratsy letsy iny. Andray marina! Mahatsiravina ireto mahita azy misarangitra eo amin'ny vitrine. Sa avelao letsy izy hoe fa andao aloha hijery ny ato anatin'ity trano ity a! Efa tafiditra ato any tsika sy ialahy. Tao grande surface izy izany mantsy raha tsy diso ako. Ô letia ry Johary a! Ohatran'ny mandre zavatra mihetsika ange aho zany any ho any e! Sao mba misy koa ny ary ato an? Dia mbola misy fotoana letsy dia andao araraotina haingana e! Ry tazako ry mantsy izao ny kesy, andao letsy aloha ho eny a! Aa! Tandremo anefa fa misy olona eo eo io an! Io angamba ny caissière teo. Andao tonga dia hidiranao letsy a! Haingana lah, ndao! Sady efa nisy tafa fony tato an-trano. Midira haingana lesy dia aleo akatona ny varavarana a! Zay, voahidy tsara. Raha tsy tsinga aho, tena voarangotry ny anankiray tamin'ireo. Jereo ity izy raha tsy mbola misintona mafy varavarana ihany. Soa ihany aza fa tsy ao an-tsainy ny hamaky an'ity trano fitaratra ity ko. Efa tsy dia marani-tsaina loatra ohatry ny olombelona aloha ry zareo e! Zay no voamariko. Dia ahoana lty a? Misy vola ve ao anaty caisse ao e? Aleo aloha jerena letsy e! Ô lety a! Aa! Manomboka mihetsika ange io caissier io izany e! Aza manantona loatra ialahy, aza manantona eny! Ka tsy maintsy sintonina ity fa aleo hodoniko amin'ity tiroir ity mba hianjerana e! Ah! Zay! Any aloha iny fa. Oay! Ô lty a! Oay lety izany vola! Fa tsy nahakasika an'lah ve izy teo e? Aa! Tsy fantatro intsony izany fa ireto vola ireto aloha no nahamaika ahy. Ô lty ry Johary a! Mikofokofoka ange lty le izy e! Ahoana io an? Itsao any letsy a! Itsao fotsiny ihany! Tsy hahafaty azy izany e! Ny tongotra ndray aza angamba no voakaikitro eo. Johary a! Atao ahoana lty io a? Hiarina ange izy izany e! Miomàna fa tsy maintsy hifampitana amin'io izany tsika ato e! Lety lesy tsy mivaky loha mihitsy ka! Ka zay aloha atao e! Ny paosin'le dala ihany no feno ny vola fa tsy mieritreritra an'ity loza be hihatra izy. Oay letsy, to, to tafatsangana tokoa. Za ange efa miteny an'lah. Sa aty haingana lah fa manatona, haingana lah. Soa ihany lesy fa taiza lty no nahitany la basy tampoka teo a? Tato anaty tiroir tato letsy e! Fa tsy voakasiny ve lahy teo aloha a? Raha nisy kely foana lesy de voarangony ah! Aa! Aza ataon'ny lahy fanao tsony ny toa an'ireny ka! Tsy azo ninininona akory ange tsika de efa ho tratran'ireto e! Eh sady haratrany fa aleo mailo amin'izay aloha manomboka izao letsy ka! Sady efa misy basy aloha ity azontsika mba ahafahana miaro tena e! Mbola misy firy aloha izao nefa ny bala ao anatin'iny? Aa! Ray aloha no lasa teo de reto mbola misy efatra reto e! Inona ary ity ny vitan'izay bala efatra? Ry zareo nefa ireto mihamaro ihany misarangotra ao amin'ny fitaratra miandry antsika ao. Ka aleo savaina ihany ireto tiroir ireto sao dia mbola misy basy hafa e! Ao mikisakisa aloha lahy. Aa! Za aloha lesy tsy eo akaikin'io sao mbola mitsangana eo indray ko. Efa teo amin'ny lohany mihitsy letsy ny voa tamin'io fa aza matahotra ohatr'izany lahy. Mba nahay aza ialahy fa raha zany no diso fikendry dia efa tsy anisan'ny velona intsony tsika roalahy. Aa! Za indray nge letsy efa mba nandalo fiofanana miaramila ihany e! Na izany aza fa rehefa sendra ny tampoka lesy tsy maha lehilahy a! Dia tsy hetsika eo mihitsy ve izany ialahy ty a? Aa, aleo lesy aho eto ihany e! Ka manelingelina ny hisarihako an'ireto tiroir ireto ialahy ko! Ka aleo ary aho hitongilana kely dia savao e! Eh, ty koa letsy! Ka marina ange izany fa tena aa, matahotra an'io lesy aho ry Johary e! Ka andao avoaka any ivelany any io letsy raha izany a! Dia handray an'io ve? Ah! Tsy raikitra kosa! Sady raha mamoha an'io varavarana io tsy hibosesika hiditra eo daholo koa ireo any ivelany eo ireo. Ka dia ho tafajanona ato tsika ko ny andro atoandro any, ny zava-bita tsisy mihitsy ange lty e! Tena matahotra an'io olona io lesy fa miala tsiny a! Zao ary e! Hoe ahoana? Mandany lah mandrebireby an'ireo ao ivelany ireo fa aleo za no hamoaka an'io ato. Dia hivoaka any ivelany any aho ve lty a? Aa! Eo ihany ka! Jereo fa manaraka an'izay alehako ry zareo zao na ato anaty fitaratra ary aho. Dia ahoana lty? Ka miankinla amin'ity rindrim-pitaratra ity dia hisarangotra eo daholo ry zareo ka. Dia tarito hanalavitra ny varavarana fa za hamoaka an'io. Sa an'lah ve lty ry Johary ny handray an'io a? Ataovy fotsiny lesy zay ry Toky fa ho hitan'lah eo ny hanaovako azy a! Radio Don Bosco. Eny arako. Nefa tandremo ihany sao misy tafaporitsaka ka tafiditra ato a! Zay vao tena vitany amintsika roalahy. Aa ataovy letsy fa aza be ahiahy eo elah! Mandeha ny fotoana. Ao! Manaraka alo ny sasany fa mbola misy mijanona ihany ireo akaikin'ny varavarana ireo e! Mety mahita an'lah eo angambany. Ho aiza eo intsony letsy ireo a! Tifiro avy hatrany izay mitady ho ratsy fihetsika eo letsy a! Olty a, tandremo a! Misy efa mitady hiditra ange io e! Akatony ny varavarana ao a, akatony! Dia nanahoana ihany akia ny resaka nifanaovan-dry tamin-dramose Roty? Tena misy hono kia izany toerana izany a! Le tovolahy mivazavazan-dry tary amin'ny restaurant tary aza ange hono kia efa lasa any e! Izany ve kia? Eny oa! Dia mety ho lasa mpanakarem-be izany rehefa tafaverina avy any e! Izany mihitsy aloha raha ny nambaran'i Rody e! Raofim-potsiny ange hono vola any akia e! Dia ahoana ndry? Toa te handeha akia ka. Mafy ange akia izao tsy manan-katao eto an-tanàna eto izao e! Nareo mba manana ray aman-dreny mpanohatohana fa za, iza no mba hanampy ahy eo? Dia ho vitan-dry ve akia ny handeha tongotra amin'izany lalana lavitra be izany? Tsy maintsy mitady hevitra akia na hitrosa aza aloha atao frais. Rehefa tafaverina avy any aloha. Ka raha maty any? Iza n'izy hoe matiko? Azo atao ahoana indray ny maty? Hum! Tena tapa-kevitra tokoa ange akia ndry izany e! Eny akia! Za indray tsy mifidy mihitsy rehefa mety hahazoana vola, afa-tsy ny mangalatra sy ny toetra tsy mendrika ihany e! Dia mazotoa ndry fa za toa tsy minaman-dry amin'izany ka! Ndry nefa izao no mba tiako hiaraka aminy. Sanatria a! Fa inona anefa no tsy mampazoto an-dry amin'izany e? Betsaka akia! Ankoatra ny halaviran-dalana dia eo koa ny risque be. Humm! Tsy hahavonjy ahy amin'ny fahafatesana akory izay vola azoko avy amiko. Aleo ary aho hitady namana hafa rehefa tsy mazoto ndry e. Angaha tsy mba handamindamina akory fa tonga dia handeha e? Ka inona intsony ity no alamindamina eo a? Za angaha moa manana entana izany fa izay ao no angonina. Rahampitso ihany dia roso ny dia. Dia mazotoa nareo fa aleo za hiampy tanàna e! Oh le ty ry Johary a! Toa mifanontahan-dry zareo ity le izy teo a! Hay ve na samy izy ihany aza zany de mifampihinana e! Ka za koa aza letsy nge mba gaga e! Jereo fa tena nokikisany hatramin'ny taolany mihitsy nge lty e! Mahatsiravina letsy! Zao ve zany ny anaovan'ny olombelona koa raha azony? Ka tsy maintsy zao letsy e! Fa ny mahagaga ange dia nahoana ary ireo sasany ireo no tsy hohaniny e! An? Diso kosa angambany izy fa nataony hoe niray tamintsika ilay faty navoakan'ny lahy teo. Hum. Dia tsy mazava amiko mihitsy letsy aloha. Fa zao e. Hum. Nanahoana aloha ny zavatra nikarohan'ny lahy tao e? Mbola vola daholo reto letia a! Zany ve? Zay nge tsika ry sela vao tena tsy hahantra tsony e! Aza mbola misiko aloha lesa raha tsy tafavoaka ny ala. Kôzy ange lty zany e! Mbola ho sarotra ange zao ny hialantsika eto e! Ka reto vola be eto anoloantsika ireto aloha eritreretina fa aza tonga de mandefa saina ny amin'izany lah! Inona zao no ataon'lah amin'ireo rehefa tonga any an-tanàna ka zany lety zao no tokony ho resahana? Miankina amin'izay fandehan-javatra eo ihany lesy zany e! Fa tsy mbola any aloha ny saiko! Izay ahatafavoahana eto zao no mampiasa loha. Ka samia mangorona ary aloha e! Misy gony rahateo ireo fa hodinihantsika eo izay fomba ialana eto rehefa avy eo. Ndry! Mioty! Fa ho aiza akia ty ndry mihazakazaka be avy any ty? Ka, ka hamonjy anareo aho ka. Noheveriko f'efa lasa aza ko. Fa inona no itadiavan-dry ary e? Ary ho entina aiza koa ty entana? Ka ndry ty koa ki be fanontaniana fa tsy handao ny lalana ny zorona fa sa tsy vonona indray ndry e? Vonona fa saiky mbola hiandry an'ilay namako ko. Ka tsy maintsy ilaina angaha ki moa ny handehanan'izany naman-dry izany ihany a? Fa ahoana marina moa ny hevitry ndry ty e? Ka rehefa nandinika lalaka izaho dia tapaka ny hevitro fa hiaraka amin-dry ihany aho. Izany ve? Vao omaly nefa ndry no nizingizina mihitsy fa tsy hohaniko. Ka ny alina akia nitondra fisainana, nieritreritra an'izany vola raofina an'izany aho dia tapa-kevitra ihany. Dia ahoana anefa izany ny amin'ilay namako? Izaho efa nampanantena fa tsy maintsy hiandry azy. Radio Don Bosco. Angaha lasa lavitra izy? Mitady vola any amin'ny fianakaviany ihany hono atao saran-dalana e. Avelao izy any akia fa andao isika ny handeha a! Misy vola ampy ataontsika saran-dalana aty amiko. Mbola misy ambiny azo hividianan-kanina eny an-dalana aza raha mahita mpivarotra. Dia ahoana re Ka izany e? ahoana ahoana indray fa andao akia a! Andao ary e! Ny entako rahateo efa voapirina. Hay ve lavitra be ohatran'izao ity toerana ity e? Ie. Izay aloha izany izao no azo naleha tamin'ny fiara fa manomboka eto dia dia tongotra amin'izay no mandeha. Hum. Ka tokotokony ho firy kilaometatra miala eto izany akia vao mety ho tonga? Hum, raha ny filazan-dRamose Rody aloha, lalana 2 andro miala avy eto ilay toerana e. Izany ve akia? Ee, diam-behivavy ange izany fa raha lehilahy hono eo amin'ny 1 andro mahery kely eo monja dia tonga. Dia manahoana anefa ny lalana amin'izany? Tsy misy Radio Don Bosco. atahorana? Aa, tsy misy mampatahotra hono aloha raha ny filazany e. Mamakivaky tany lemaka sy mitety tendrombohitra foana hoy izy an fa matoa ala dia efa akaiky ilay toerana. Dia samia mahery fo ary izany ko. Za aloha efa vonona fa ndry izao no ahiako. Manizakizaka eny ihany aho fa rehefa vizana ve tsy hijanona e? Andao akia tariho ny lalana a! Ataovy hababena ary reto entana dia efa toro tsara fa hitady lalana tsika sy lahy e! Fa efa mba nijeren'i Latsara ve fa tsy misy basy afa-tsy ny anankiray intsony tao e? Tsy izy intsony letsy a! Ity ihany no irovantsika tena mandrapahita an'izay fanampiny. Dia ahoana ry ty ry Johary no atao a? An? Zao a! Henoy lahy, ataontsika aloha izay hitarihana azy rehetra ao an-damosin'ity trano fitaratra ity. Dia raha vao variana ao izy a, dia mamonjy mivoaka haingana ny varavarana tsika. Ahoana? Vita izay e? Tsy maintsy atao lesy izay hahavitana an'izay raha te ho tafavoaka. Ka andao ary atomboka ny asa e! Miankina amin'ny fitaratra tsika dia mikisaka moramora manalavitra ny varavarana fa tsy maintsy hanaraka ireo. Ao, alefa letsy andao! Eny tokoa. Ndreo fa manaraka sady amin'izay misarangotrangotra daholo ireto izy. Ka mihevitra ange izy izao fa hoe azony raisina avy any ivelany tsika sy ialahy. Hum! Mahagaga mihitsy lesy ireto olona ireto ka. Manan-tsaina ihany ry zareo saingy tsy dia ampy loatra intsony. Radio Don Bosco. Ka miomàna amin'izay ry ialahy f'efa tonga aty ambadika daholo zareo ireo a! Ialahy mantsy no tsy maintsy mihazakazaka voalohany mamoha ny varavarana, dia manaraka avy eo. Dia izay miadaladala eo amin'izay no tonga dia tifiriko avy hatrany. Izay! Efa lavitry ny varavarana aza ireo ka ahoana? Tonga dia lasa amin'izao tsika? Eny e! Tonga dia lasa ialahy a! Tonga dia lasa fa manaraha lahy haingana a! Avy aho letsy a! Izay ahatafavoahana ny varavarambe ato no atao haingana fa reo mbola manaraka ireo daholo ry zareo. Samia mihazakazaka mafy letsy a! Haingana! Ny tia faty. Nosoratan'i Maminiaina. Novelomin'i Vanintsoa. Niravo. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Ary Sinèse. Bruno Rakotomalala no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ny tia faty. Nosoratan'i Maminiaina. Hovelomin'i Vantsoa. Ny Ravo. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary Sinaiza. Bruno Rakotomalala no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola manaraka ao ihany kely ity e. Reo mbola manaraka ireo fa tsy foaingany lahy amin'io fiara eo anoloan'ny lahy io e. Haingany lahy. Oa le ty e. Maninona indray e? Midy amin'ny lakile ny varavaran'ity e. Ka mialà teo haingana ary dia mifindrà amin'ry somary lavidavitra ray ry e. Io, eh, ahoana ry ty? Mivoha ty saingy ao anatin'io koa ahoana ny atao e? Hidiry fotsiny aloha dia rehefa avy eo ho hita eo amin'ny manaraka e. Reto efa ato akaiky atoko. Avy ato amin'ny varavarana aoriana miditra ary e. Elah avy amin'ny ilany dia za avy ato. Ao miara-miditra e. Zay. Tafiditra ihany tsika sy elako. Oh, tia. Ah, De de ahoana ny amin'io mpamily io e? Andriamanitra ô, manomboka mihetsika mantsy izy io. Za aleo tifirina avy hatrany ny lohany de avoaka any io e, sao de hamoa tsapony eo indray letsy e. Ô le ty a! Vaky hatramin'ny fitaratra mifanandrify azy atoko. Oaky, reo fa misarangotra hiditra daholo reo olona avy atsy ivelany. Aa, mihoara ao aloha ao ivelany ao de tsy ho any io fa aleo tonga de asiako alo amin'izay azo asiana amin'ireo aloha e. Aa, aa, ka, aleo elah ihany manao an'izany fa eto aty ny basy nitifirako azy ireo ka, angalah e! Ny fahatahoran'le tia handray an'io indray izao no mahatonga azy hilaza an'izany. Aa, oa. Ty ary e! Ze tena efa mitady ho tafiditra any asiana sao de mandany bala mitsinontsinona eo alah a! Eny e! Radio Don Bosco. Asio ihany f'efa ho tonga akaiky ny aletsy a! Tandremo anefa sao de zany indray no asian'lah a! Ialahy zany ohatran'ny mikoropadropaka be mantsy. Ah, ataon'lah fa adala ve aho e? An? Aleo fa ho velomiko ty fiara ty ary de atosiko any am'zay ty olona ty. Zay. Lasa tsika letsy a! Fa mety mbola lavitra ve ki izany toerana izany a? Efa tena reraka mafy mihitsy aho izany ka. Efa akaiky angamba akia matoa tonga amin'ireto alamanga sy voanio mifanelanelana ireto isika a. Izany mantsy no toromarika omen-dRamose Rody. Dia tokony ho aiza ho aiza eto anefa akia ilay toerana a? Oh ry Mioty a! Avia ndry! Haingakaingana e! Ah, fa misy inona akia? Jereo ndry io! Hita ndry io! Io tilikambo manangasanga avy ao anaty ala manga io. Hitako akia io a! Fa inona no dikan'io e? Io no midika fa tonga isika e! Ao anatin'ilay tanàna mihitsy hono mantsy io fiangonana misy tilikambo io. Izany ve ki? Eny hoa! Oay! Ohatran'ny misinda tampoka teo ki ny havizanako nandre an'izany ko. Na izany aza, aleo isika hiala sasatra kely aloha ki alohan'ny hidirana ao a! Mbola ho henjana mantsy ny ady miandry antsika eo. Toa mampatahotra ihany akia izany rehefa nodinihana ka. Radio Don Bosco. Dia tsy misy olombelona intsony izany ao amin'io tanàna io izao? Misy fa tsy fantatrao ho olona intsony ka. Efa nivadika ho toy ny biby araka ny filazan-dRamose Rody. Fa aretina inona marina hono akia no nahafaty azy ireo an? Tsy matin'aretina izany kia fa misy entona mahafaty hono nivoaka avy tao amin'io seranan-tsambo ao atsinanana io izao ah. Izany no nandripaka ny mponina rehetra tao amin'ilay tanàna ange e! Dia ahoana? Humm, tsy misy ahiana intsony ve kia izany? Efa ho 30 taona lasa ange nitrangan'izany e! Ka tsy efa mihitsana daholo ve kia ny nofon'ireo olona ireo fa ny taolany sisa no mitsangana izao? Mbola tsy rava ry zareo fa maina toy ny hoe olona main'ny herinaratra ireny akia. Izany ve? Ie. Raha mahita an'ireny trondro maina ireny ianao hoy Ramose Rody dia ohatr'ireny ny olona ao. Izany hoe eo daholo ihany ny rehetra ny vatany fa izy maina fotsiny. Mbola fantatra tsara ange izany ny maha lahy na vavy azy ireo e! Fa mampieritreritra ahy akia dia ity izy mifoha raha vao mandre fofon'ain'olombelona ity a! Ny amin'iny indray aloha akia dia tena tsy mbola nazava tamiko e! Tsy fantatro na avy tamin'ny firazanan'ireo olona ireo tany nahatonga an'izany na ahoana, tsy haiko ka! Tena misy karazan'olona hafahafa ihany izany eto amin'ity tany iainantsika ity ka! Za dia mbola tsy nandre zavatra toy izany mihitsy ko. Angaha ndry ihany fa na za koa aza e! Dia tsy mbola nisy naka mihitsy ve ky na rava ny ela ny fananan'izany olona izany? Ny olona fotsiny no maty fa ny fananany moa ho aiza e? Izay manana aina ihany ange no matin'izany entona mahafaty izany e! Ka ry zareo sy Rojo izany efa taty e! Ireo bandy roalahy nalefany koa sy ny maro hafa izay mety tsy fantatsika koa aza. Ka tsy efa fongana ny harena rehetra ao amin'ilay tanàna? Ry ty koa ky! Ka angaha moa izay olona mba sendra tafiditra atao afaka manara-po amin'ny fanangonana akia? Zaranao aza mahazo kelikely dia lasako. Mirongatra mihitsy nge hono izay olona izao vao mandre fofonain'olombelona e! Noho izany dia tsy maintsy atao izay ilana haingana eo mba hahazoan'ny iray tanàna eo indray fo. Dia matoky ve ndry fa mbola betsaka no azontsika alaina ao kia? Izany fitiavan-karena nikala miody. Dia tsy eritreretiny akory ny ainy hoe ho tafavoaka velona ao sa ahoana fa dia any amin'ny harena ihany no mahamaika azy. Mahagaga ihany ny olombelona ka. Tsy afa-po amin'izay efa eo an-tanany fa dia mitady ny misimisy kokoa foana. Sady dia tsy mieritreritra ny ainy intsony mihitsy fa izay hahazoana an'ilay harena ihany no masaka ao an-doha. Tsy valian-dry akory akia ny fanontaniako ry Oby fa toa ilaozan-dry mandefa vinany fotsiny nge izany e! Tsy maintsy mahazo akia isika fa aza matahotra. Eny e, mety hahazo fa ny tiako hanontaniana an-dry nge dia mba ho betsaka ve hoa? Rehefa ao akia mahita azy fa miomàna amin'izay a! Ataoko fa efa nahazo aina tsara angamba izay ô? Nahazo aina aloha e! Hum, ka fomba ahoana no atao rehefa hiditra ao e? Manaraka ahy fotsiny ndry dia mihaino toromarika avy aty amiko ka. Hay! Ka andao amin'izay ary fa sao lany andro eto am-panomanana eto fotsiny ko. Ndry! Fa natao najanona lay ity ny fiara fa ahoana? Ka tsy mety mandeha intsony letsy a! Lany angamba ny solika. Ahoana? Zany e! Andray! Zay ny lozako. Eto amin'ny manodidina nefa tsy misy fiara azo ifindrana akory. Ka andao letsy handeha tongotra a! Mihodina kely eo ambadika eo nge tsika dia mahatazana an'le fefy e! Aa, za lesy ohatran'ny matahotra ka! Le ty koa ss! Hifoha daholo eo indray nge ze olona holalovantsika rehetra eo e! Ka tsy maintsy miatrika an'izany letsy tsika raha te ho afaka eto. Tadiavo lay tangoronan'ireto indray nga! Hum hum! Andao! Andao ary e! Radio Don Bosco. Aa, nefa aloha aleo somary mafimafy ihany ka! Raha azo atao aza dia ny mihazakazaka mihitsy no mety. Tafiditra ato ihany akia isika tiako. Eny akia. Oay akia izany halehibe an-tanàna e! Aiza izao no hanombohantsika ny fitadiavana? Aleo mandroso any alohaloha any fa toa mbola misy tranon'olon-tsotra fotsiny daholo ireto akia. Ireny tranombarotra lehibe ireny izao no tokony hidirantsika. Marina ny ndry. Ireny tokoa aloha izao no mety manam-bola be ao amin'ny kesiny e. Aza tonga dia mandeha any aloha ndry e! Fa ahoana akia? Fa misy inona? Nahoana raha mivily vetivety ato am-piangonana ato aloha fa efa mandalo eto ihany e? Inona no hitan-dry ao akia fa sindao akia handeha ka! Se vola maka harena aloha tsy ho hitantsika ato fa ny fitahiana no azo betsaka e! Ndry ity koa akia ohatran'ny olona maninona ka! Tsy tokony efa tany an-tanàna ve akia no nangatahana an'izany fa aty amin'ny ady sarotra aty a! Ka ze aty amin'ny ady sarotra izay indrindra ange akia no tena ilana an'izany e! Mandany andro fotsiny akia izany a! Andro kosa akia! Fangataham-pitahiana ve dia lazain-dry fa mandany andro? Ka fotoana tokony efa hahavitan-javatra tsinona lany eo fotsiny ko! Indrindra moa fa raha ao no idiran'izany maty mifoha izany dia ahoana? Hum, andeha ao akia za na dia iray minitra monja aza ka! Mandehana ary e! Za tonga dia handeha fa rehefa mahazo vola aman-karena maro ve tsy mba hisaotra ihany koa e! Ny vola aloha izao no tena laharana voalohany. Ah, aiza ho aiza ity no alehantsika izany le ty a? Zay ve de mbola tsy tonga amle amle fefy any a? Za aza mba gagako. Tena angamba diso lalana lty tsika. Toerana hafa mihitsy ty ka. Eny tokoa. Ohatray. Ary mbola tsy misy mandeha mihitsy taty izany angamba. Jereo fa reny mbola midabodaboka ireny daholo ny olona. Ary quartier isan'ny be olona mihitsy angamba izany tatiko. Aha, andao hiala eto haingana lesy fa sao mifeo daholo ireo loha ka zava-doza. Oay, avy ingahy lahy. Fa misy inona letia a? Ah ah. Letia koa letsy taitaitra ss. Milamina lahy e. Ka matahotra ange za e. Aa, tsisy atahoran'lah eo fa lavidavitra antsika daholo ireo fatin'olona ireo e, lavitra hoa ireo. Fa inona anefa no hitan'lah amin'izany e, aiza? Tena, tena tsena lty no ato a. Jeren'lah fa entana maro isan-karazany ireny ambony latabatra eny ireny. Ka maninona e? Mitady inona ao indray lah an? Ao zao le ty no tena misy ny vola a! Jeren'lah ange fa feno magazay mitandahatra mihitsy ao anatiny ao e! Johary a! De ahoana ireo vahoaka be ireo e? Aha, ataon'lah fahofa be lah amin'ireo raha miditra ao tsika. Ny basy letsy no atao maromaro a! Mino aho fa tsy maintsy manana daholo ireo magazay ireo. Hum, aleo amin'ny manaraka indray lesy izany fa tsika ireto ara mba efa nahazo ihany e! Aa. Sady maromaro eto fa tsy tena hoe kely akory. Mbola ho ela letsy zany manaraka izany fa aleo araraotin'izao dininy ety tonga aty ihany tsika. Ah, Johary e. Hum? Za lesy ohatran'ny tsy te ho ao tsony ka. Ka tsy hiditra fotsiny amin'izao nge tsika sy ialahy e. Fa ahoana e? Hitan'ilay tsy kamo mihitsy, hitan'ilay io. Io no ataontsika fitaovana hidirana ao. Eh, tsy azoko mihitsy Johary a. Zao letsy a, ety tsika sy ialahy io dia afaka mamakivaky hatrany ampovoany any tsika. Eny amin'izay toerana hitantsika fa tokony hoe ahitana ny vola be avy eo vao mijanona dia maka an'izay ilaintsika sy ialahy-tsika ary miverina ao indray dia lasa ange avy eo e! Izany hoe dia hodonintsika sy hitsahana amin'io daholo ve izany ireny entana sy olona rehetra ireny? Ka maninona ireo angaha mandre marary izany intsony letsy a! Ah! Na izany aza lesy toa hanahirana ihany ka! Tsy misy manahirana letsy izany ry Toky fa miakara ialahy andao a! Ah, Haingana lavitra efa misy mihetsiketsika ange ireny e! Zay ary! Efa hifoha izy matoa manao ohatran'io fa andao haingana lahy! Ah, matahotra Johary e! Hay ve ndry nanaraka ahy ihany e? Radio Don Inona Bosco. fotsiny izao no nataon-dry tao? Izay sady ve ndry dia mivoaka? Nangata-pitahiana akia! Ady ange izao atrehantsika izao e! Dia inona daholo mba hitan-dry tao? Mba nahita vola? Na nahita vola tao aza aho akia tsy naka a! Tolotra efa natokana ho an'Andriamanitra ange no aho e! Raha ataoko hoe adalin-dry ity ngamba ho tezitra. Ahoana akia? Ka izay fotsiny e! An! Fa ndao hatomboka amin'izay aloha ity asa ity ka! Mandeha ihany koa ny fotoana. Ohatry ny mampatahotra ahy iny mijery an'ireny faty miapatrapatra eran'ny lalan-dreny ka. Tsy nanampoan'izay ho faty akory izao ireny, ora iray talohan'izao. Ndry ity koa akia dia variana mandefa saina lavitra eo ko. Hitrangan-javatra eto ihany tsika. Ka toa nivarahontsana indray aho ko. Aiza re izany e? Tany am-piaingàna maimaika ery nefa nony tonga aty vao nivarahontsana. Ny tahotra kely aloha tsy maintsy misy ihany akia. Izay ilay maha olombelona ko. Nefa ndao e! Hitafy ny herin-tsaina rehetra aho. Izay indrindra. Nisy an'izany ihany moa ko nafenimpenina tany. Andao ary e! Itsy trano be itsy aloha no hidirana voalohany. Aleo ajanona eto ny fiara dia itsy tranombarotra lehibe itsy no idirantsika sy ialahy avy hatrany e. Ka zao ny paika ry Toky a. Ahoana e? Vohaintsika haingana ny varavaran'ity fiara ity ary miara-mivoaka tsika sy ialahy dia mihazakazaka mafy dia miditra ao anatin'io tranombarotra io. Radio Don Bosco. Dia akatontsika ny varavarana avy eo dia maka milamina izay ilaintsika ao tsika sy ialahy. Fa ny tsy ao an-tsain'lah amin'izay dia ahoana ny ao anatiny ao? Tsy maintsy misy olona mantsy ao. Eny e, ekeko fa misy ao nefa koa tsy ilaozan'izay toerana azo isitrihana ohatran'le tary amin'le tranombarotra nidirantsika tary letsy e! Dia ahoana? Vonona lah? Ary nahoana moa lesy raha tsy mandeha ao fa miandry an'lah eto a? Le ty koa tsy. Aa, ohatran'ny efa tsy te hifanenjika amin'ireo faty mitsangana ireo intsony aho ka. Ka dia azoko ao amin'izay dia tsy ho zaraiko amin'lah intsony ange e! Ah, tsy maninona fa aleo inona amin'ireto efa azoko ireto aho e! Zay no tapa-kevitra elah zany a! Aleo lesy zay fa toa ohatran'ny tsy sahy tsony aho ka. Hay, ka andeha zany rehefa tsy tapa-kevitra ialahy fa zao, ny angatahako amin'lah de hoe mba hijerijery ahy ka rehefa hitan'lah fa hivoaka ao aho de mba tifirin'lah ze mety hoe hanakatsakana ahy eo am-baravarana. Ialahy aza manahy fa omeko an'izay tokony ho tambiny izay rehefa tafavoaka soamatsara avy eo e! Zay! Na tsy hanome ninininona azy ialahy tsy maninona ka! Efa nifanodina ange tsika mitsam hoe hifanampy foana raha mbola samy eto e! Eny e, omeko foana lah hoa na izany aza. Asa daholo ange letsy izany e! Zay fa lasa letsy e! Zay fa lasa! Ah, ndray marina! Nanao vivery ny ainy mihitsy Johary. Noho ny fahamaizana hiala amin'ny fahantrana izay efa nangeja anay mafy hatramin'izay. Izany ve no nahatonga an'izany e? Sa kosa naharary azy loatra le latsa natao miota indray andro ry? Eh! Radio Don Bosco. Mafy tokoa aloha ireny e. Rariny ihany izy raha hanao ny ainy tsy zavatra toy izao. Maro akia izany entana sarobidy ato izany a! Ah, zavatra tena ilaiko daholo izao tony. Ndry koky, Aiza ary no hazakan-dry andreny fa ny vola izao no tokony ho tadiavina e! Ah, andao fa ary izao ny caisse. Ioby a! Ioby! Ahoana? Ohatran'ny mandre zavatra mikofokofoka angiky izaho izany e! Ah? Ohatry ny any ho any izy izany. Tamintsika vao niditra tato anefa toa nangina be tsy nisy ohatran'izany tato. Mandre ny fofonaintsika angamba akia ireo olona maty tato dia mitady hifoha. Ka inona ny andrasana fa tsy aleo miomana avy hatrany? Retsy misy basy maromaro akia ny retsy a! Samia mandray ary dia andao atao ny asa e! Ary haingana ndry! Oay! Tena mitsangana tokoa akia ireto a! Tandremo fa misy manatona ndry io a! Avy aoriana ndry koa misy fa tandremo a! Andao haingana akia atao izay hahatafidirana amin'ry trano kely misy caisse ry a! Andao! Tandremo fa sao dia mifandona aminy ka voarangotra fa efa misy koa ireo alohantsika ireo! Sady mitifitra isika mandroso e! Alefa! Lohany ihany kendrena e! Andao miara-mitifitra sady mandroso! Ao! Oay! Mandre poa-basy maromaro aho izany ao an-trano ao. Fa ahoana ary? Dia Johary ve dia hahavita an'izany e? Aa! Sao mba tratran'ny mpiambina ao ary izy? Sa ve ireo faty mitsangana no sanatria no nahalalana an'ilay basy koa? Aza hitako anie izany. Tafiditra soamatsara ato aloha isika fa ty caissière ty izao no olana. Efa manomboka mihetsika mantsy izy io. Tonga akia dia tifirina fa andrasana hifoha eo ve io a? Ok aloha. Fa ahoana akia? Aleo kendrena tsara sao vaky hatramin'ny fitaratra manodidina ka zay vao hidiran'ireo ato tsika. Jereo indrindra ireto izy raha tsy efa misarangotra eo ivelany eo daholo e. Ka ty olona ity efa hitsangana amin'io seza fipetrahana io akia izao no olanako. Aleo akia hidaboka amin'ny tany vao tifirina a. Mikisà ndry hanaovako azy. Tandremo ary fa sao dia voarainao ny tongotry ndry a. Ny fiankinan-tseza no dakako ka. Inona inty? Zay. Araraoty amin'izao akia. Miomàna amin'izay ary fa hivoaka ato isika e. Afatory tsara ao am-babena aloha ny gony. Ah, vola akia izany a! Tena hanomana fety be mihitsy aho izao raha vao tonga any an-tanàna fa sady tsy maty voa aman'aina no nahazo harena. Ny eto aza tsy afaka ka ny any an-tanàna sato no eritreretina. Zaniko. Mbola ady aman'aina ange izao vao atrehantsika izao vao tafavoaka ato e. Jereo indray fa miampy ihany ireto olona misarangodrangotra eo ivelan'ny fitaratra. Ataovy tsara fahana fotsiny ny basy fa ho aiza ireo e! Tsy sahala miady amin'olombelona tsotra ange akia ny miady amin'ireto e! Rangotra kely avy aminy fotsiny no mahavoa an-dry dia izay no vitany amin-dry. Ka tsy avelako hahakasika azany ireo e! Dia ahoana ary izao no atao aloha e? Vohaina tampoka akia ny varavarana dia atosika miaraka amin'iny ihany ireo a! Ary amin'izay no hanararaotantsika mivoaka haingana. Izay manaraka eo tifirina tsirairay. Ry zareo rahateo moa toa tsy dia afaka mihazakazaka loatra ko. Ny azy aloha miadana daholo tokoa ny fihetsiny e! Fa ny mampanahy ahy izao dia sao dia sanatria misy mahakasika antsika io! Izay vao Oay! Oay! Misy poa-basy ange akia izany e! Henon-dry ve izy teo? Henoko ka! Ary ato anatin'ity tranombarotra misy antsika ity nge ilay izy teo e! Eny e! Ohatry ny akaiky antsika mihitsy aloha no nandrenesako azy teo e! Dia sanatria ve ireo mpiambina ny tanàna akia no niditra ato e? Hanao inona ato akia izy a? Iza moa no mahalala sao fantany fisiantsika ato dia hisambotra antsika izy ko! Toa tsy dia matoky an'izany loatra akia aho. Ireo mpiambina ireo ange misakana ny olona tsy hiditra ao fotsiny no asany fa tsy samy hiditra ao akory e! Mba matahotra an'i Neny koa nge izy e! Ka iza ary no nanapoaka an'ilay basy teo raha izany e? Sa mahay mampiasa basy ve ireo fato mitsangana ireo? Izay indray aloha no tsy fantatro e! Tsy miresaka momba an'izany Ramose Raody. Aa! Tena misy olona hafa mihitsy angamba akia ato a! Henoy ange fa mbola misy ihany izany e! Radio Don Bosco. Aleo isika mivoaka ato fa tsy fantatra tokoa izany ka! Le paikady nolazain-dry iny no atao dia lasa tsika. Ndao ary e! Manisa telo aho dia miara-manosika an'io varavarana io isika dia manararaotra mivoaka a! Alefa ary. Isa, roa, telo! Dia aiza izany izao ny lalana akia? Any amin'ilay nidirantsika teo ihany kia. Andao fa aty. Ka tsy misy hevitra any e. Jereo fa Feno faty mitsangana daholo nge ireo e! Ry koa kia misy varavarana lehibe iray fa andao eny a! Haingana ndry! Oay! Ary toa misy faty mitsangana be dia be koa ireo kia! Sady eo akaikin'ilay varavarana mihitsy. Izay isika vao tena tsy ho tafavoaka ato intsony e! Nahoana moa kia raha tifirina any koa ireo a? Aiza no nanandria bala araka an'ireo e? Tsy latsaky ny 20 mihitsy ange ny isan'ireo e! Dia ho aiza kia isika? Tsy re ange akia fa tena feno faty mitsangana eraky ny trano e! Tena ity. Oay! Njay indray ilay poa-basy kia! Avy etsy amin'itsy caisse anankiray etsy akia izany a! Hitan-dry io, io misy faty mitsangana be dia be misarangotra io. Ka misy olona ao raha izany no iziko. Andao araraotina akia dia ny mbola variana eo ireo a! Sady mitifitra isika no miezaka mivoaka. Raikitra? Raikitra fa andao e! Tena tsy tafavoaka mihitsy isika akia. Jereo ange fa matevina mihitsy ry zareo am-baravarana eo e. Ny avy amin'ry varavarana akaikin'ny nialantsika teo koa aza tena feno. Nefa raha mbola mijanona ato ihany ange isika tsy maintsy hiampy foana ireo e! Mety efa ny any ivelany mihitsy aza angamba no miditra ato. Ka nahoana moa raha avotantsika izao olona hitangoronan'dry zareo ao izao dia mifanampy avy eo e? Mino aho mantsy fa mba olona nitady toa antsika koa no ao. Matoky an'izany ve akia ndry? Matoky 100% mihitsy aho akia. Mitandrema aloha fa misy manatona antsika ireto a! Ahoana? Ahoana raha ndao tonga dia tifirina avy hatrany e? Ka samia mitifitra ary e! Alefa! Dia fomba ahoana akia no hanavotantsika an'izao olona izao a? Ny miandry azy ireto maro dia maro. Somary manantona eny akaikikaiky eny kokoa isika dia tsy maintsy hitodika aty amintsika ireo faty mitsangana marobe ireo. Izay no tokony hanararaotiny mivoaka avy ao Radio Don Bosco. Ka raha isika indray akia no tanarahan'ireo eo dia ahoana? Ilay olona ao tsy afaka hiaro antsika akory amin'izay fa mety ny ainy fotsiny no avotany satria tsy nisy nifanarahana tsinona ko. Ka tsy ho tafavoaka ny varavarany eo izy na mihevitra ny ho tonga nahavitena aza e! Tsy hitan-dry angaha fa miha-miditra ihany ireo ny avy any ivelany? Andao ary e! Resahantsika izy avy eo rehefa tafavoaka avy ao hoe mba mila mifanampy isika vao mety ho tafavoaka velona ato sa ahoana hono ndry? An, izay mihitsy ka! Hitandria amin'izao fa manaraka antsika daholo ny ankamaroan'ireo nitangorona teo amin'ilay caisse e. Izao no fotoana tokony hanararaotan'ilay olona mivoaka. Efa mamoha varavarana angamba izy izany fa tsy tazako tsara intsony ko. Maro loatra mantsy ireto manaraka antsika ireto. Te, tena kaiza izy? Tsy fantatro e! Zay ange ilay nolazaiko an-dry e! Izy izao avotra fa isika no hifanakana amin'ireto eraky ny trano ato. Mba lalina koa kay izany nataony izany ka! Mahay voatavo nataontsika akia isika fa dia davaingana izay hevitra. Ndry ihany koa ange ny te ho deraina teo e! Tsy izay nanavota-tena no atao fa nilaozana namonjy ny olona ary indraiko. Radio Don Jereo ange fa iny lasa nivoaka iny ilay olona teo e! Andray! Tena mba tsy vanona koa izany ka! Tako. Dia tsy noeritreretiny akory ve hoe nisy nanavotra izy vao tafavoaka tao, ka mba tokony mba nanavotra koa? Ndry mieritreritra an'izany amin'ny fahatsoran-dry fa ny olona tsy miraharaha an'izany koa e! Sh! Ety an-tany fiadiana ange isika izao ka samy mamonjy ny ainy e! Sh! Aleo atrehantsika akia ireto a! Tsy maninona izany. Amin'ny fomba ahoana intsony akia ny hifanatrehana amin'ireo a? Jerena efa kely sisa ange dia ho voadidina tsika e! Miara-mitifitra ny eto anoloana tsika roa an! Mhm. Dia miara-mamely any amin'ilay ilany havia ihany. Ataovy mirindra tsara izay fihetsika izay fa tafavoaka tsika e! Ao, alefaso. Ka ny bala no ahiako tsy haharaka an'izany anefako. Alefaso aloha fa tsy manan-tsafidy intsony akia! Ao! Ny eto anoloana aloha. Ny any amin'ny ilany indray. Sady miara-mandroso e! Alefa! Tsy mety akia fa vao maika mirongatra ihany a! Tena efa hitoraka aty amintsika mihitsy aza angamba ny sasany. Tandremo! Zany zany le tsy nahazo atao a. Tena saika tsy tafavoaka mihitsy ange le ry Toky e. Dia ahoana ity izany olona izany a? Ah, dia tsy fantatro aloha izay niafarany eo fa vao afaka aho dia nivoaka, izay no nahamaika ahy. Oay kosa ialahy e! Nanavotra aina ako. Olona nanavotra an'lah ve dia navela fotsiny ao e? Ka feno faty mitsangana ange le ty ao e! Ataon'lah ahoana ny ady amin'ireo? Aa, tsy maintsy avotantsika lesy izany olona izany a! Dia ahoana ka? Mba mety mitovy tanjona amintsika ange izany fa noho ny alahelo nivoidy tao dia izay no nahatonga azy hamonjy e! Nefa nony avotra ve lah dia avelan'lah ao izy? Ka tsy misy azonao atao ange letsy fa za ve dia adala? Foko paty mitsangana ray manontolo nge lty no tangoronao zany fa ialahy tsy nahita e. Aa Johary a! Inona e? Andao aloha jerena letsy a! Adidintsika ny manavotra an'izany olona izany na dia noho ny samy maha olombelona ihany aza. Eny e, ka zao ary e, tsy maintsy mila mitondra basy maromaro nge zany tsika sy ialahy e. Misy an'izay ilaina hono ny lava na ny fohy e. Fa aiza lty zany ry Toky a? Ato aorianan'ity camion ity e! Fa misy inona ao e? Ka fiarana miaramila izy ity ke dia angamba saika hanatitra bala tamin'ny toby dia nitranga ny loza teto an-tanàna. Ka vita ho azy ange lty raha izany e, milamina tsika. Andao alaina izay zakantsika eo dia vonjaina haingana ireo olona atsy an-trano atsy ireo. Izay no atao. Vonona tsara ve lahy? Vonona aho letsy fa andao andao e. Ah, zao ary anie izy ry Jor e. Hmm. Raharahafantsika daholo izay mifanena amintsika fa tsy asiana indra fozany intsony. Elah ange no mamindra fo amin'ireo e. Heverin'lah fa mbola olombelona mitovy amin'lah nga reo ka. Tsy fantatra elah fa raha tsy mahavoa azy elah de lany vono e. Eny lesy f'efa manaiky ingahy e. Ka manomboka eto izany ny ady e. Alefa, asio letsy e. Fa zao an, aleo atao tifitra variraraka mihitsy fa ela za mitsipotsipona tsirairay zany ka. Ao. Ka ny lohany ihany letsy kendrena sao de adinon'lah. Tadidiko zany ka. Oltia, fa aiza ho aiza moa misy an'le olona e? Tsy maintsy ry tangoronan'izy mianakavy ry fa andao haingana re tsy hoe ny andao haingana mihitsy aloha. Aa ka na izany ary mitandrema ihany lahy fa ohatran'ny mafana fo be loatra mantsy ialahy zany. Ary mbola misy miditra ihany nge le tsy avy any ivelany an'izany e. Zany ve? Jereo fa misy maromaro indray ireo aorianantsika ao ireo. Ah, Jereo. Ze hanavotana an'le olona aloha atao fa aza mieritreritra an'izany lesy a. Ah, Walty e, tandremo fa mitoraka fotsiny ny sasany zany a. Raha tsy kinga tamin'ilay teo dia efa voarangoniko. Hum. Ka elah nge variana mieritreritra any aoriana any e. Ka tsy maintsy todihana ihany letsy ny any aoriana fa tsy fantatrako. Dia hatreo amin'izay ary ny eo anoloana e. Eny ary e. Oay! Jereo fa reo latsaka ampovoany reo le hovonjenako. Tonga letsy de asio fa aza manananantra mihitsy e! Asio milay haingana e! Orjo ary e! Ary olona roa ngamba zareo zany fa jereo nizara roa reo fato mitsangana. Ka asio foana aloha mba hampisava an'ireo fa ho hita eo zany avy eo e! Alefaso! Ah, tena saika tsy ravantsika mihitsy lesy ireny a. Soa ihany aloha lahy fa nahita an'ireo fitaovam-piadiana ireo fa raha tsy izany a, hum, tsy vitantsika mihitsy ange ity izao e. Fa hono alo ty ry Toky a, nankaiza ireo olona novonjena teo fa tsy hitako ange ity e. Radio Don Bosco. Ah, ô le ty ry Johary a. Soa mba voatifitra tany le ty a. Ripaka ireto faty mitsangana ireto nefa tsy hita izay olona teo. Ka zay koa nge letsy ny lozako. Ka za nge efa niteny an'lah hoe mba mitandrema ihany e. Ka ny balan'iza ary zao no nahavoa azy e? Tsika sy elah nge samy namely teo daholo ihany e. Loza koa izany. Toa tsika natao monjy indray ity no vao mainka namono an'le olona ko. Aa ndao mihitsy aloha lesy tadiavina ao ambanin'ireo fatin'olona ireo sao dia mbola azo avotana ihany ka. Sa matahotra indray elah handray tanana an'ireo zao an? A! Angaha moa raisin-tanana fa ahilika amin'ny vodi-basy fotsiny e? Ao ary e, alefaso, alefaso letsy e. Ô letia ry Johary a! A! Ahoana e? A! Avia miara-manilika eto amin'ireto mivangogo be ireto. Ohatran'ny misy mihetsiketsika be ato ambany ato izany e. Aiza ho aiza lty a? Aiza izany e? Aiza? An? Jereo e! Eto e! Ao lesy miara-manilika a! Ao ary e! Io tokoa angamba letsika. Jereo fa misy tanan'olona mihetsika io. Ahiliko ihany a! Ao ahiliko. Aoka aloha fa misy hafa manatona ange ireto izany e! Ah, samia mitifitra! Ah, ary nahoana letsy raha akatona mihitsy aloha ny varavarana mba tsy ho tafiditra ato intsony ireo fa manelingelina antsika sy elah fotsiny e! Ah, mandehana elah manakatona fa za hisava an'ireto olona ireto e! Ka eny ary e, zay fa lasa. Nanahoana ity a? Hita ve letsy ry Toky a? Ah, ao e raha manainga ireto faty ireto fa any ambany be any mihitsy e. Ao ary e. Eo. Ao. Eo, miara-manainga. Alefa. Ao, ndre mandeha sisa fa efa eo mitranga io ny ilan'le olona. Alefa letsy, haingana. Ao ary e. Ahoana ity? Ao e. Inona ny hitan'lah ao e? Oh, oh, ay. Inona e? Oh, oh, le ty. Ah? Toa vehivavy le ty izany a. Vehivavy? Eny e. Jeren'lah io volony lava mivoaka io. Tena marina izany. Otsy. Ary toa ilaozan'lah miana anao fotsiny indray fa tsy ahilika ireto faty ireto e. Ka tsy voahilika intsony letsy ireto fa aleo tonga dia sintonina amin'izao a. Ny tanany rahateo efa ity raisiko ity. Sintony ara fa za hanainga an'ireto ihany e. Alefa ary e. Ao. Ataovy miaraka tsara a. Alefa. Alefa. Ao. Oay. Oay, to i. I mioty ve ity io? I mioty an? Izy ve ity io sa? Olo ty ry Johary a. Ah, izy ve io sa inona ko? Za koa lesy mba gagako. Izy marina ve io? Ah, andao ho bataina hivoaka ery alavidavitra ery aloha e. Ao, ampio letsy, ampio aloha. Ampio letsy a. Manahoana lesy izy io lety a? Tsy misy voakasiky ny bala aloha ny tenany fa ngamba torana fotsiny izy e. Zany ve? Asa na noho ny tahotra diso tafahoatra na Sempotra tamin'ny nanirian'ireo faty azy tao. Ah, andao kosehina ary raha izany aloha e. Ka koseho ny lahy fa za jereo ambany faty ao aloha sao dia mbola misy namana eo e. Kosokoseho aloha. Eny ary e. Koseho haingana lahy. Mino mihitsy aloha izy fa. Misy ao leity a! Eh, misy ora fa mety misy namany aloha e! Hitako tamin'ireo faty mitsangana ireo mantsy fa somary ohatran'ny mizara roa. Radio Don Bosco. Ka nifanalavitra izany zareo fa tsy nifanakaiky ange e! Eh, eh, ny anankiray somary nikisakisaka atsimotsimo kely. Ka eo amin'ireo misy faty mivangongo be eo amin'ny ilany eo raha izany fa aleo jereko eny letsy e! Aleo izay mihitsy. Tena reto ireo tovovavinay vavantsika tany amin'ny restaurant tany letia a! Tadidin'lah ve e? Tadidiko letsy a! Fa ny tsy azoko hoe nanao inona taty ary reto e an? Ka tsy maintsy nitady harena toa antsika ihany koa izy izany ko. Aa, za lesy tsy mino an'izany a! Zanaky ny deba eo amin'ny tanànantsika ange lty ireo e! Tsy ho ary a! Maninona e? Ny fitiavan-karena angaha lty mifidy an'izany a! Asako! Reny efa manana ireny indrindra aza ange vao mainka romotra te hampitombo ny eo an-tanany e! Fa ahoana aloha ny fijerin'ny laza ireo e? Aa, sady tsy misy voakasiky ny bala aloha ry zareo no tsy misy na dia dian-drangotra aza e. Zany ve? Mety fahatoranana fotsiny ireo mahazo azy ireo. Ah! Ka isaorana an'Andriamanitra raha izany fa ao kosehina aloha mba hahatsiarovan'ny saina haingana vetivetika e. Ka aleo hangalako rano manitra etsy letsy e. Misy rano amin'ny tavoahangy koa re etsy handemantsika ny lohany. Alaivo haingana fa za hikosoka azy eto e. Vetivety aho letsy a. Eny ary e. Ah, ndray. Zato hatsara tarihan-dratovovavy e. Tena toy ny mitefena mihitsy fa tsy nateraka olona. Ny tanana amin'izay malefadefaka ery. Ny io amin'izay voaloko mena mahafatifaty. Ary toa ilaozan'lah mibanjina azy ireo fotsiny letsy fa tsy mitrosoka an! An! Variana lesy mijery ny hatsaran-tarihan-dry zareo an! Johary, zany lesy ka hatsaran-javatra an! Le tiako letsy an! Ao lemy ny lohany de samia mikosoka ray avy tsika sy ialahy. Ao ary e! Aa, avelao izy io aloha fa mety hahazo aina eo ihany ireo rehefa elaela letsy e. Aa, ka tokony havadibadintsika roalahy matetika ange ry zareo fa tsy avela fotsiny amin'izao e. Eny e, ampivadibadintsika izy fa andao aloha hijery ny any ambadimbadika rehetra any letsy e. Ohatry ny misy hevitra mbola tsy voajerintsika mantsy any. Jeren'lah nge, misy tohatra zao ry, misy rihana zany ao ambony ao. Ah! Maninona ndray letsy a? Soa hahita aloha zany letsy a! Maninona nefa raha mijanona eto ihany e? Zay ndray le akano san'lah ry Toky. Raha nisy zavatra hafahafa ve letsy tany tsy efa nipoitra teo ah? Efa manerana an'ity trano ity mihitsy ange zao ny fofonaintsika sy elah e! Tsy ho ary ah! Inona indray letsy a? Miangavy an'lah letsy ah, mijanona eto. Radio Don Bosco. Mbola tsy ampy an'lah ihany ve izay efa azo rehetra izay e? Mijanona lah rehefa saro-tahotra fa aleo andeha e! Reo ny anjarako fa apetrako eto akaikin'lah eto ka raha sanatria misy mahazo ahy dia tadidio letsy le dina efa nifanaovantsika. Zay fa lasa aho letsy e! Humm! Mafy loha zany rabandy a! Hita izao fa mety hitera-doza ny maso tia jerijery amin'itony toerana itony nefa mbola anaovana fananiana ihany. Fa fa aiza izany? Oh, oay! Nahatsiaro teny ity anankiray ity. Manahoana ianao izay ramatoa kely? Vizana be daholo ny tenako manontolo. Fa iza aloha ianao e? An? Ah, anisan'ireo nanavotra anareo teo aho. Nanavotra anay? Eny hoa. Radio Don Bosco. Loza marina! Fa ato mitsangana ve zany ianao sa inona? Vonjeo! Aa, aa, tsy faty mitsangana izany fa olombelona toa anao ihany e. Ka, ka inona no ataonao ato? Nitovy tanjona ihany ange tsika saingy tsy niara-tonga kosa e. Tsy fantatro na zay no tonga aloha na nareo. Nareo sy izy io, ary zay sy iza koa? Ah, mbola tsy tena tonga saina angamba ianao ka tsy tadidinao fa roa nge nareo no niaraka teo e. Ny ray zao mbola i tsy mbola tsy mahatsiaro teny ry. Oay, i Mioty, mbola tsy mahatsiaro saina izy? Eh, eny e, niara-torana teo nareo dia ianao efa velona io fa izy kosa mbola tsy nahatsiaro tena. Sao dia sanatria maty ary izy io? Mhm, mbola mitepy ihany aloha ny fony. Eh, toy izao koa nge no nataonao teo e. Ay, zay vao tena tadidiko. Tangoronan'ireny faty mitsangana maro be ireny izay dia saika ho samboriny. Niezaka nitifitra ihany aho fa maro zareo ka tsy voatohitra intsony. Samy natahotra mafy izahay roa satria efa latsaka ampovoany dia izay no tsaroako farany. Mbola hitanay anie nareo toa voadidina teo fa samy nanao izay fara herinay izahay e, nanavotra anareo, tamin'ny alalan'ny fitifirana azy ireo. Enao izany le voahidy tao anatin'io caisse io teo? Aa, tsy za fa le namako. Dia aiza ny namanao izany izao? Mandehandeha any izy fa mbola ho avy eo izao ka. Ary ianao izany nge ohatry ny olona efa hitako e! Sa tsy marina ve izany? Aa, aleo rehefa avy eo resahana fa rehefa mahazo aina ihany ianao dia andao aloha hamelona an'ity namanao ity. Eny tokoa, mba nanahoana ary izy ity izay? Mioty a! Mioty! Oay! Ah, vonjeo! Ah! Radio Don Bosco. Olona mikikiky izany? Fa misy inona ary? Aiza izany? Le namako izany fa aleo aloha vonjeko e! Fa aiza izany e? Ato ambony ato e! Andraso aho fa hiaraka aminao e! Ohatray, eto ity io basy io dia andao haingana ianao e! Dia aiza ho aiza ato izao no misy an'izany namanao izany? Ah, andraso aloha tadiavina e. Ah, Johary ah! Johary ah! Andray, tena tsy misy inona mamaly. Fa nanao inona taty nefa izy e? Fa nanao inona taty nefa izy e? Ah, tia jerijery zavatra mantsy izay namako izay. Ary efa niara-namelona anareo teo ihany ange izay fa tsy fantatro mihitsy nanaitra ny lohany le adala lahy iny dia niakatra taty izy e. Dia inona ary nahazo azy tato? Ah, manahy sao mba nisy maty nitsangana nisambotra azy tato. Dia aiza anefa izany raha nisy ka? Aha, ka tsy fantatra hoe mety miafinafina any ho any e. Oay! Fa maninona e? Jereo fa manomboka misy mifotsy kelikely tokoa ireny. Vehivavy daholo izany. Mety ny vendeuse tato angamba. Aa, dia miomàna ianao amin'iny basy iny ary fa ho adiny iray ity e. Zao nge le efa nanarako an'le iny tsy hiakatra aty iny fa mbola nandeha ihany izy e. Mitandrema aloha ianao fa misy mivatravatra be ity avy ity. Ary ny haingo kosa ange izany e. Ohatran'ny tsy mampino hoe tsy tompon'ny tenany intsony. Aa, ka raha ny tianao izany izao dia avela amin'izao fa tsy hotifirina ny lohany. Miteny fotsiny aho fa tsy voatery hanaraka ny hevitra ianao ka. Jerenao ary izao fa andeha hanaikitra antsika izy io. Aa, tifiriko ka. Oay, tandremo fa mirongatra be a. Ianao ange no te hitsikitsiky aminy teo e, ianao ihany no te hitsikitsiky teo. Saika lanin'io teo isika raha nisy kely foana. Ka ohatry ny nampalahelo ahy nge le izy e! Tena tsara tarehy mihitsy nge le izy teo e! Ah, marina fa tsara tarehy nefa tsy mitovy fisainana aminao intsony ange ireo e! Avy taiza moa izy iny teo nivoaka? Ka tetsy amin'itsy varavarana itsy e! Oay! Mety ho izy izany no tompon'ity tranombarotra lehibe ity. Fa ahoana no ilazanao an'izany e? Ka birao an'ny direction nge hono ao e! Jereonao io soratra eo amin'ny varavarana io. Ah, Jereo. Enao ty koa mbola miasa saina amin'izay zavatra tsy misy dikany izany ko. Ka zany kosa ve dia tsy misy dikany e? Tsy misy dikany satria tsy azo atao n'inona intsony ange ireo e, na tsara tarehy toy ny volamena aza. Ny sainao mantsy izao dia mieritreritra foana hoe mamono olona tsika. Nefa mbola averiko aminao foana fa tsy mitovy fisainana amintsika intsony ireo. Fa anisan'ny fitiavana azy ange izao fitifirana ataontsika izao e. Fitiavana azy? Eny e, satria mba efa tokony hiandry am-piadanana izy ireo, saingy asa, noho ny amin'ny firazanany na antony hafa tsy fantatra dia io mbola mitsangana io indray ry zareo. Moa ataonao fa tsy mampijaly azy izao? Na ny fanahiny koa aza angamba raha izany. Mety hoe tsy mitombona tsara any amin'izay toerana misy azy any io. Aa, zay indray aloha tsy fantatro e! Tsy nahita an'izay tany ankoatra tany aho mantsy. Hum. Andao hitady an'ilay namanao fa toa lasa lavitra be koa izany re eritreritritsika izany ka. Andao io tazanina tokoa ny ao anatin'io birao io. Ndao ary e! Nefa aoka samy hitandrina ihany a! Eo, sokafy moramora fotsiny aloha ny varavarana. Oay! Fa misy inona? Johary maratra be. Le namanao ve? Eny e. Ry lanitra ô! Aa. Fa naninona? Tsy fantatro fa aleo aloha jerena e. Andriakaikiko. Johary a! Johary a! Toky a! Tonga letsy dia tifiro aho fa. Radio Don Bosco. Tsy te hifoha maty ohatran'ireo olona ireo a. Za ve lesy no hitifitra an'lah? Ah, tsy lesy ry Johary a! Tsy tsinin'ny lahy letsy izany ry Toky a! Za manery an'lah, tifiro aho a! Johary a! Fa ahoana anefa aloha no nahatonga an'izao e? Zao letsy a! Aha. Nisy madama tsara tarehy zay letsy teto amin'ny birao teto a! Dia nanao inona nanaiky nanaikitra an'lah an? Tsy tokony ho nanaikitra ahy izy fa. Fa ahoana e? Za, za no nanolo-tena ho kakeriny letsy Toky a. Johary a! Inona tsara letsy? Fa elah ve adala e? Ah, aza omena tsiny aho letsy a. Ah, ndray letsy ry Toky a. Johary. Resim-pitiavana azy loatra aho dia. Ty adala an'ity. Tsy nitifitra fa Nitsapy teo an-tsandriny aho letsy Toky a! Loza izany! Ty adala lalina izy ry Johary! Ah, nifoha izy avy eo ary nofihininy koa. Tena tsy mbola tsaroako safononoko ny hasambarana ohatr'izany ange letsy ary Toky e! Ah, ndray marina! Dia norohako izy ary tsy nihevitra azy ho faty mitsangana izany intsony aho avy teo letsy. Kanjo. Nokakeriny lahy! Toky a! Tsy misy afaka mandresy ny herin'ny fitiavana letsy raha. Mbola olombelona koa. Saingy ny an'lah kosa fitiavana hafa kely. Johary a, faty ve no tiavin'lah e? Tsy teo amin'ny toerako letsy ialahy ry Toky ka milaza an'izany a. Petraha lah amin'ny toerako e. Hitanay lesy iny a. Hay ve nanaikitra an'lah zany iny izy nivatravatra be avy tato iny e? Nahazo hery avy tamin'ny ninanany an'ity namanao ity izany izy no nahatonga azy niverina ho tsara tarehy toy iny ko. Hitako moa niverim-bolo ery ny endriny. Tsy nampoiziko zavatra kely toy izany lesy ry Johary dia nahavoafandrika an'lah toy izao a. Kely ho elah saingy mahery. Radio Don Bosco. Mahery. Mahery letsy. Oay, tandremo fa nivadika. Oay, mitady hanaikitra anao a. Tandremo! Miala tsiny lesy ry Johary a. Sakaiza malalala fa tsy maintsy nataoko iny mba hiarovako tena. Sady efa hafatra ialahy rahateo koa moa. Ary aza malahelo fa Ho tontosaiko ny zavatra nampanaovin'ny lahy e! Omeko ny ray aman-drenin'ny lahy ny anjaran'ny lahy. Tsy nanombinana na ny ariary fa mandria am-piadanana lesy ry Johary a! Mandria am-piadanana! Andray! Dia, dia atao ahoana io izany izao? Tokony ho anarako e! Azonao antsoina amin'izany amin'izay aho izao. Toky. Za kosa Ioby. Ioby no anarako. Faly mahafantatra anao ary Ioby. Ah, andao aloha tsika hijery an'ilay namanao. Asa raha nanahoana izy izay. Avelao izany io? Ah, ho babeko izy aloha dia hitadiavantsika toerana ato mba hametrahana azy fa tsy Avoakantsika any ivelany any intsony. Ay. Mbola ady aman'aina koa mantsy no hivoahantsika ato. Ka andao ary e. Ao fa ampiako ianao. Eny ary. Eh, eh, ka nanao ahoana izy tao ry Oby a? An? Apetrao aloha iny faty iny dia Radio Don Bosco. Aleo hiara-mijery an'ity fa ohatry ny hafahafa ka. Fa hafahafa ahoana e? Tsy fantatro fa avia aloha ianao e. Ay. Oay. Ah, misy inona? Tena tsy izy intsony ity ry Oby a! Ah, maty ve mioty? Ah! Amboary ny saina e! Mioty ah! Mioty! Mioty ah! Mandre avy andre e! Aok'izay ry Oby a! Aok'izay ry Oby fa tsy mandre anao tsony izy a! Aok'izay, aok'izay. Tsy tantiko izao ry Toky. Aok'izay hoa. Mioty a! Ataoko ahoana ny hilaza an'izao amin'ny ray aman-dreniny e? Hum, aok'izay hoa. Hanampy anao hitantara ny zava-misy fa aza matahotra e. Ka hogadrain-dray aman-dreny ange aho raha henon'izao e. I Oby a! Aza matahotra ianao fa vonona hanampy anao na hiary-higadra aminao aza. Izany ve ry Toky? Tsy mahatoky ahy ve ianao e? Ihany ary fa matoky anao aho e. Toky. Ahoana ry Oby a? Tsy hitako intsony izay hambara e. Mbola misy zavatra saika holazainao angaha? Eny e. Aa, tsy. I Oby a! Azoko an-tsaina ny mahazo anao. Izany ve ry Toky? Eny e. Na izaho koa aza ange sahiran-tsaina toa anao ihany e. Ny harena ireto azo nefa mbola misy loza mitatao any an-tanàna. Matahotra ry Toky a! Tena matahotra aho. Araka ny nambarako anao teo dia vonona ny hanampy anao aho ry Oby a! Tsy mifidy io na na mora na misarotra e! Za mino ry Oby fa raha olon-droa no miara-mizaka an'izany dia ho maivana na ho any am-ponja aza. Toky. Vonona ny ho any am-ponja noho ny amiko ve ianao? Vonona ary hobona hatrany amin'ny fahafatesana azy aho. Toky a! Mba azoko fantarina ve ny dikan'izany e? Tsotra akia. Satria tiako ianao ry Oby a. An? Izany e. Tia anao aho. Tia anao ary vonona hiara-mizaka anao mafy rehetra. Sa ve manararaotra anao aho raha miteny an'izany? Tsy manararaotra velively izany ry Toky a. Zava-dehibe sy manan-danja loatra aza izany amin'izao ora mangidy izao. Noho izany. Noho izany ahoana ry Oby? Manaiky aho ry Toky a. Hanampy anao koa aho na mora na amin'ny sarotra. Misaotra ry Oby a. Efa tsapako sahady ny ho fahasambarantsika any aoriana any na dia mbola tsy tafavoaka eto aza isika. Tsisy atahorantsika izany hoa. Ary andao ary hiala eto amin'izay e. Ianao ve tsy mba maika hiaina ny fahasambaram-pitiavantsika tsy misy loza mitatao e? Toa satriko tsy hiala ato intsony ry Toky a. Tsy tiako ho sembanin-javatra hafa intsony izao fifankatiavantsika mamy izao. Ioby a. Toa mitady hilavo lefona sady indray nge ianao izany e! Vao teo ianao nilaza hoe tsy misy atahorantsika intsony satria Radio Don Bosco. ny fitiavana no entintsika manohatra ny sarotra rehetra. Misaotra anao nampahatsiary e! Hay tokoa moa tsy maintsy mbola miady aloha vao mahazo fandresena. Andao fa vonona aho. Eto no apetratsika am-piadanana i Johary sy Mioto ry Oby a. Atao mifanakaiky eo ve ry zareo? Aleo izy hilahatra io e. Raha samy velon'aina teo mantsy izy roa ireo a, mino aho fa nifankatia toa antsika izao ihany koa. Ahoana no asahinao milaza an'izany ry Toky? Fantatro izany ka. Efa nanomboka tazana ihany nge izany saingy nosoparany vitana e. Tsy dia ny vitana loatra angamba no sopatra ry Toky fa izay no efa anjaran-dry zareo a. Raha tsy tia jerijery ohatran'iny loatra nge Johary tsy voan'izao e. Eh, raha mba nangata-pitahiana koa angamba i Mioty dia tsy toy izao. Indrisy. Raha nampoiziko toy izao ny niafarany dia nitereko mihitsy izy. Ah, miala tsiny aho fa hanapaka ny vavaka ataonao ry Oby a. Fa, fa ataonao inona iny basy iny ry Toky a? Ah, tsy maintsy tifiriko i... Iza? Za? Tsia! Oay, andray marina. Tena torana i Oby. Noheveriny fa hitifitra azy angamba ny aty eo. Diso hevitra izy fa i Mioto no tsy tiako hifoha maty ohatran'ireo. Dia notifiriko ny lohany e. Ah, aleo fa hokosehako izy dia ho tsy zay fa tena. Ah,. Tena efa doton'ity ady taty mihitsy ny sainy dia hamorona sary hafahafa eo indray. Toky a. Toky. Ahoana akia? Efa maty ve aho sa mbola eto an-tany ihany aho? Ah, mitsangàna dia andao hody fa mbola velona ihany ianao e. Ary adinoy hatreo amin'izay ny tantaran'ity mifoha maty ity sy ny faty mitsangana akia ry Oby a! Andao amin'izay. Nifarana teo. Ny tia faty. Nosoratan'i Maminiaina. Novelomin'i Vanintsoa. Ny Ravo. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Ary Sinaise. Bruno Rakotomalala no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.